Jeso. Ny dianay aty Omany omany lalandava ny fonay ho ary. 226 a dia hanomboka-tsika aoriana izay. Tompo ô mba te hihaona aminao ny olonao dia afaka akipy ny maso a, hangataka amin'i Jesosy hoe te hihaona aminao izay Jesosy a. Tompo ô mba te hihaona aminaminao ny o ka ny o re ka ny o randohataona mpomba ny fanahy ô. Ny mangetahetana. Tsangana hivavaka handroaka ny fanahy ratsy aloha tsika. Ry Jeso Mpamonjy malala indreto ny mpanomponao raha misy raha mi Sy izay mankahala Toky fa manana anao Jereo aho re jery jereo aho jery oh jereo fa vonokanaraka Jereo ô je a jereo ô jere jereo fa vonon-kanaraka ana. Miondrika hivavaka tsika handroaka ny fanahy ratsy. Misaotra anao zahay Jehovah Andriamanitra Rainay a, faly be anie ny fonay e, mbola afaka mihaona velon'aina, tra-pamonjena indray amin'izao zoma hariva hariva izao. Ho an'izao tontolo izao dia zoma magnifique hozy izy, anaovan'ny sitrapon'ny nofo rehetrarehetra izany zoma izany, fa rehefa nantsoinao tamin'izany fahadalana izany izay dia nohamarininao dia tonga tahaka ny olona tsy manan-tsiny izay ankehitriny. Dia nahalala hoe ny tena fiainana kay a, dia tsy any amin'ny bar na ihany koa any amin'ireny toerana izay heverina ahitana fahafinaretana ireny, fa ny ato am-piangonana Jesosy a, ny ato no tena mahasambatra anay. Tsapanay mihitsy ilay tenin'i Davida hoe ny ao an-tranon'i Jehovah ao no mahatsara ahy. Tena faly anie izahay manompo anao Jesosy e! Tsy nandevozina na hoe terena tsy maintsy ho eto androany fa safidy malalaka avy aty am-po mihitsiny zany nahatongavana eto androany hanambara amin'ireto vahoaka ireto fa velona ianao, Andriamanitra miasa ianao, afaka manova fiainana, manova fiarahamonina, eny manova hatramin'izao tontolo izao mihitsy ary araka ny teninao Jesosy hoe indro havaoziko ny zavatra rehetra hoy ianao dia hanavao izany mihitsy ianao ankehitriny. Ka raha tonga eto izahay, tsy mila ny fanatrehan'ny devoly, na losifera, na kalanoro, na vazimba. Fanatrehanao irery ihany Jesosy a! Zany no tianay a, ho eto amin'izao toerana izao. Ka mialohan'ny hivavahanay, dia ho potehanay sy ho ravanay, ho arodanay amin'ny anaranao mihitsy a, ireo fanjakan'ny haizina ireto. Ka ndreto izahay araka io-po amam-panahy, hanonona amin'ny tehim-pahefana manao hoe, O Jesosy! Lazaiko aminareo marina dia marina tokoa, izay mino Ahy ny asa ataoko ny ataony koa, ary hanao asa lehibe noho izany aza izy, satria Izaho mankany amin'ny Ray. Ary na inona na inona angatahanareo amin'ny anarako, dia hataoko izany, mba hankalazana ny Ray eo amin'ny Zanaka. Ary izao famantarana izao no hanarak'izay mino, Hamoaka demonia amin'ny anarako izy, Niteny amin'ny fiteny izay tsy mbola hainy izy, handray menarana izy, ary na dia misotro zava-mahafaty aza izy, dia tsy hampaninona azy izany. Hametra tanana amin'ny marary izy, dia ho sitrana ireny. Sitrano ny marary, atsangano ny maty, diovy ny boka, avoay ny demonia. Efa nahazo maimaimpoana ianareo, koa mameheza maimaimpoana. Ary hoy indray Jesosy taminy, Fiadanana ho anareo. Tahaka ny nanirahan'ny Ray Ahy no hanirahako anareo kosa. Ary rehefa nilazany izy dia naniry sofin'aina ka hoy izy taminy, Raiso ny Fanahy Masina, na helok'iza na helok'iza no avelanareo dia voavela izany, ary na an'iza na an'iza kosa no tsy avelanareo dia tsy voavela izany. Amen. Dia hamarino eto Jesosy ny teninao hoe, tohero ny devoly dia handositra anareo izy, ka n'iza n'iza mino anao na any an-tokantrano na any am-panarahana an'izao fandaharana izao dia araka hanangana ny tananay izay Jesosy a, handrodanana ny fanjakan'ny aizina eto amin'izao toerana izao sy amin'ny onjam-peo sy any amin'ny tokantrano tsirairay avy any. Koa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy sy Manjaka avy Nazareta, mba hahafahako mandevona ny asan'akalan'olo rehetra rehetra, may dorako amin'ny afon'i Jehovah, levona amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo izany, may amin'ny afon'i Jehovah izany, levona amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo izany, dorana ny asan'ny devoly satana akalan'olo rehetra rehetra, levona fanahy-akalan'olo, vazimba, fa dorako amin'ny ràn'i Jesosy, may nareo ry devoly a! Voky eto nareo ry kalanoro a! Levona am rano Jesosy ny fanahana dragona, menarana ela, losifera, belzeboba, satana, levona ny anaran'i Jesosy avy a Nazareta a! May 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 nareo, may eny amin'ny onjam-peo any, levona any amin'ny radio any zany, may eto amin'izao toerana izao, atsipy any Afarimbiatrafo, levona a! Levona izany amin'ny anaran'i Jesosy, may! Levona amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta. Levona! May! Lasa nakalan'olo zany. Levona ny devoly satana akalan'olo rehetra rehetra. Lasa na vazimba, Losifera, Belzeboba. Dorana amin'ny afo masin'i Jehovah. Tsy manan-kery tsy manam-pahefana. Misaotra ndrindra Jesosy a! Dia misandrata feno ary ianao araka ny habean'ny voninahitrao Jesosy a! Koa aza izahay, aza izahay mena voninahitra fa ny anaranao rery ihany. Amen. Dia mbola ho ampitomboina amintsika mandrakariva anie ny fahasoavana ombam-piadanana avy amin'i Jehovah Andriamanitra Ray sy Jesosy Kristy Tompontsika izany a! Ny salamo hoentintsika manome voninahitra azy dia ny salamo faha 96. 96 a hatrany izany. Salamo faha 96 a, ny andininy rehetra ataontsika izany a. Vita izany a, dia ny hira hoe Asandrato avy re ny hiranao a, ka derao ilay Mpanjaka lehibe a, dia derao hatrany ny Andriamanitsika fa Izy a no natoy izao a ny fiainantsika. Iarahantsika mamaky miadana tsara amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ny salamo manao hoe, Mihirà fihiram-baovao an'i Jehovah. Mihirà ho an'i Jehovah, ry tany rehetra. Mihirà ho an'i Jehovah, misaora ny anarany. Lazao isan'andro isan'andro ny famonjena mahafaly. Ambarao any amin'ny Jentilisa ny voninahiny, ary any amin'ny firenena rehetra ny fahagagana ataony. Fa lehibe Jehovah ka mendrika hoderaina indrindra. Sady mahatahotra fa ambony ny andriamanitra rehetra, fa ny andriamanitry ny firenena dia tsinontsinona, fa Jehovah nanao ny lanitra, famirapiratana sy voninahitra no eo anatrehany, hery sy fahatsaran-tarehy no eo amin'ny fitoerany masina. Ny firenena manomeza an'i Jehovah, eny, manomeza voninahitra sy hery ho an'i Jehovah, manomeza an'i Jehovah ny voninahitry ny anarany. Mitondrà fanatitra ka mankalesy eo anatrehany, an-kianjany, amin'ny fihaingoana masina. Mangovita eo anatrehan'i Jehovah, ry tany rehetra. Lazao any amin'ny Jentilisa fa Jehovah no Mpanjaka, ary izao rehetra izao voaorina ka tsy hihetsika. Hitsara ny olona amin'ny fahamarinana izy. Aoka ho faly ny lanitra ary ho ravoravo ny tany. Aoka sy izay rehetra eo aminy. Aoka ho faly ny saha sy izay rehetra eo aminy. Dia hioby amin'ny hazo rehetra any an'ala eo anatrehan'i Jehovah, fa avy izy, eny, avy hitsara ny tany izy, hitsara izao tontolo izao araka ny rariny izy, ary ny firenena amin'ny fahamarinany. Amen. Asandrato avy re ny hiranao ataovy miredona tsara izany ho voninahitr'Andriamanitra. Vory ny hiranao ao ka derao ilay Mpanjaka izay namorona rona izao tontolo amin'ny fahitana Hivavaka isika. Fohy ny fotoana ka tsy azo ivalaparana hoy ianao. Ao amin'ny Isaia ianao no miteny an'izany. 70 taona na 80 taona ihany dia tsy maintsy handao an'izao toerana izao izay. Tany tsy azo itoerana ela ny eto ary tsy maintsy hamonjy any aminao any. Ho tsarainao izay araka ny asanay tsirairay avy. Amin'izany dia hisy olona hanenina mihitsy, hilaza hoe, Inay anie aho mba nanompo an'i Jehovah fony fahavelona, ka tsy nanao tsinontsinona ny famaizan'i Jehovah, fa mba isan'ireo nanaiky fananarana, ka niala tamin'ny fahadalana mba ho any amin'ny famonjena. Fa hisy kosa ny olona hiravoravo, hisaotra Anao, hidera Anao satria niady ny ady tsara ny finoana izy. Misaora Jesosy a, fa misy fetra ny zavatra rehetra rehetra, ary tanteraka ny teninao hoe raha mbola hisy koa ny farany dia tsy ho foana ny fanantenanay. Dia izany indrindra no andrasanay, fa maro tokoa no miteny hoe aiza ary izay Andriamanitrareo e? Ho hitanay eo izany Andriamanitrareo mamaly vavaka izany. Ho avy hitondra fitsarana tokoa ianao. Ary mino an'izany izay e! Mahatoky an'izany. Fa efa nitsara ianao, ary ankehitriny mbola maneho ny herinao hatrany ianao. Misaotra Jesosy a! Maniraka mpanompo ianao, maniraka miaramila hampahery anay, hijoro vavolombelona ny amin'ny fiasanao, fa mahagaga izany fiasanao izany. Koa ankehitriny Tompo midera Anao izay, mankalaza Anao, manome voninahitra ny anaranao, fa tsy misy Andriamanitra tahaka Anao na any an-danitra any izany na ety an-tany, Ianao no Andriamanitra tokana namorona ny zavatra rehetra rehetra ny lanitra, seza fiandriananao izany, izao tany misy anay izao nataonao fitoeran-tongotra, ary izao olona noforoninao izao no hanambara ny fiderana Anao, mampalahelo Anao Jesosy a! Ny fanindrahindranay ny fahalehibiazan'ny devoly. Nampalahelo anao ny filazanay fa mafy ny mpamosavy, mahery ny kalanoro. Izany dia anisan'ny tena nampalahelo anao. Fa androany, tsy misy anjara toerana ho an'ireny eto, fa ho ambaranay marina tokoa fa tsy misy Andriamanitra mahery, lehibe ety ambany masoandro ka hatrany an-danitra afa-tsy ny anaranao irery ihany. Vavolombelon'izany ireto olona mijoro eto androany ireto. Hilaza izany fahalehibiazanao izany, hanambara ny fahatsaranao, mba ho ren'izao tontolo izao fa Andriamanitra mpamaly vavaka ny Andriamanitray. Na dia misy fotoana ary ataon'ny olona tsinontsinona izay e, amin'ny fanompoana anao, lazain'ny olona hoe adala angaha nareo manaraka Andriamanitra tsy fantatra, miala amin'ny fomban-drazana, mety ny latsaina mihitsy ary dia tonga tahaky ny olona mavomavo. Fa tonga ny fotoana nanandratanao anay Mba tonga olona mba lasa fantatra izay mba hitan'ny masonao, fantatrao, renao dia avelanao an hananatra ny jentilisa. Misaotra anao ny amin'izany rehetra rehetra izany Jesosy a. Mety misy olona tonga eto androany an, tena mitanondrika izy ny amin'ny fiainany. Mila famonjena izy, marary izy angaha Jesosy dia tonga eto hitady anao. Manana olana izy, tena hitady anao izy Jesosy a. Raha andeha hitaraina izay aman'olona ange afa-baraka foana any e! Ataon'ny olona gazety ny fiainanay fa ianao an no tsy mba nandatsa anay. Raha tonga teo anatrehanao ilay vehivavy janga, nitenenan'ny olona hoe tora ihany io fa mpijangajanga azo latanana nijangajanga. Tsotra ihany ny teninao hoe ze tsy nanota taminareo an no aoka hitora-bato azy. Fa tsy nanameloka azy ianao fa nilaza hoe ravehivavy moa tsisy nanameloka anao va ireny? Eny hoy ilay ravehivavy an, tsotra ny teninao hoe anaka, za koa ianao tsy mba manameloka anao. Misy tonga eto androany mpijangajanga izy, tonga eto androany mbola mpifoka izy, fa tonga eto izy e, na maheno ny onjam-peo izy, te hiova izy Jesosy a, te hihaona aminao izy androany. Androany a, raha mino izy dia ho hitany ny voninahitrao a, fa ho marina eto androany ny teninao hoe ze mitady no mahita ary ze mandondona dia ho voam-baravarana izy, fa ny fo torotoro sy mangorakoraka Andriamanitra ô tsy mba ho ataonao tsinontsinona izany. Koa dia midera Anao izahay fa tsy misy Andriamanitra tahaka Anao, ny Andriamanitra ambonin'ny andriamanitra rehetra, Tompon'ny tompo sy Mpanjakan'ny mpanjaka. Eny Tompo ô, tsy mahay tahaka ny foana ny anjely anie izay e! Voalaza ao an-danitra ao hoe, Talakotrokotroka tahaka ny varatra ary mirondrona tahaka ny ranobe. Fa tsotsotra ihany ny fahaizanay midera Anao. Raiso fa tena vokatry ny fona rehetra manao hoe, Masina! Masina! Masina Jehovah Tompon'ny maro, enkeo ny voninahiny tany rehetra. Amen. Mipetraka isika. Misaotra antsika tamin'ny fanatrehana any amin'ity androany ity. Ny androany dia tsy ho lava resaka loatra satria hitanareo amin'izao fa misy miaramila mianadahy tonga ety manoloana ety miaritra ny ety izy hitondra ao amintsika ny teny mamy na dia tao ara ny hoe nanomana ny video tokony ho jerena androany ary dia ho araraotintsika kosa nefa izy dahy reto satria mandalo ihany koa ny fandalovany eto. Hitondra amintsika izy fampaherezana. Ny antony a, dia be loatra tsika no mitaraina ny amin'ny adim-piainana. Mety hoe vady maditra io a, mety ihany koa asana mpamosavy io, asana devoly io. Dia hijoro vavolombelona aminareo mivantana mba tsy ho film eto no jerena zany fa izy ireo hijoro aminareo hoe manahoana izany fiasan'i Jesosy izany. Le Jesosy manova olona, za aloha no novainy. Rehefa niova aho dia hay ny manova ny ankohonako. Rehefa miova ny ankohonako dia miova ny fokontany. Rehefa miova ny fokontany dia miova ny commune, miova hatramin'ny firenena mihitsy. Fa marina le teny a, fa ny fifohazana no manova an'izao tontolo izao a, fa tsy izao tontolo izao no manova ny fifohazana. Zay a, le resakintsika tamin'ny heriny aoka hazava fa ny fifohazana no hanova an'izao tontolo izao. Ho renareo zany androany, joro vavolombelona eto mpanompon'ireto hoe manahoana zany fanovan'i Jesosy olona izany a sy manova firenena izany. Tsy ampiandrasako ela ianareo fa efa miatrana eto izy mianadahy reto a. Pasteur a, ny anarany moa somary sarotsarotra be zay ihany fa alao izy ny hiteny an'le le anarany, za hiteny eo izy mantsy satria raha za mety sao hiteniteny foana eo ohatra chloroquine na inona no teneniko anatin'izay a, fa izy mahay tsara an'le anarana, fa i Pasitera Fetra kosa mba haiko tsara ny anarany a, de hoe Pasitera Fetra, raintsika mitehaka mafy be a, Pasitera Fetra. Avy any Fort Dauphin. Avy any Fort Dauphin tonga aty a, dia ato kosa Pasteur hilaza ny anarany izy a, aorianan'ny filazany anarany dia zay tsika vao raisitsika mitehaka izy. Ndao ra Pasteur. Pasteur iza moa le anarana feno? Pasteur Sabe Chloronique. Sabe Chloronique. Chloronique. Iza tsara hoy le anarana a? Fa tsy chloroquine. Fa tsy chloroquine. Raisitsika mitehaka ary Pasteur Sabe Chloronique. Pasteur hijoro amintsika izy aloha. Ny fomba niantsoan'i Jesosy an'azy nahafantaran'ny fpvm iza nihaino tamin'ny talata hoe atsangano hoe ny tanana aloha e! Ze nihaino tamin'ny talata nanahoana ry le toe-po le tapaka tamiko zao le izy a! Na nasosotra kely ve? Ah me sazy tato a! Me sazy pasitera ka tapitra ny lera. Androany ianareo a hiaina an'izany a ho voninahitr'Andriamanitra Ray dia tohizany vita ny anjarany a dia mampahery izy a dia Hanohy ihany koa Pasteur Fetra hoe manahoana izany fiasan'i Jesosy any amin'ny faritra atsimo izany. Vavaka fotsika dia manomboka ary. Vavaka tsika. Jesosy a, tsy ho asiana sasy teny be dia be fa aleo mihitsy a hijoro ireto mpanomponao ireto hanambara an'izany fahalehibiazanao izany. Aoka ny molony hanambara ny fita izany ity teny asa mahagaga nataonao araka ilay tao amin'ny salamo teo Jesosy a. Ambarao amin'izao tontolo izao a ny fahalehibiazany dia hanambara izany izay aoka tsy misy ho tanterakay afa-tsy ny sitraponao irery ihany. Dia amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona sy manjaka avy Nazareta no hanonana izany vavaka izany misaotra Ray ô. Amen. Ndao ara Pasitera. Mena anao avy hatrany ny fitenenana. Ya. Magnano mbola tsara antsika jiaby. Tononona aminareo ny fahasoavan'Andriamanitra sy ny fiadanana ary fampiraisana koa avy amin'i Jesosy Kristy Tompo. Any Maheno ve nareo? Ny any aoriana ve maheno tsara? Ay, raha mety nge dia mirosoa kely e. Afaka miroso fa indraindray a, mahatonga ny lesona tsy atao mafy be mantsy a, misy fianarana hono eo ambadimbadika ao. Dia indraindray lasa manafy be any. Fa raha ohatra tsy maheno a dia somary mirosoa. Ny tena mantsy mbola tsara tsika jiaby, mbola tsara ve nareo? Ya, misaotra tompoko. Azonareo ve ny fiteniny? Azo an, ndao ary. Ya, hiezaka foagna manko zany zany amin'ny fiteny fa ndraikindraiky zany rehefa mandeha le raha ato mivadika ho azy ny lela. Ny ny salamo novakintsika take nagnano hoe amin'ny agnaran'i Jesosy Mihirà firam-baovao ho an'i Jehovah, mihirà an'i Jehovah, ry tany rehetra. Mihirà ho an'i Jehovah, misaora ny anarany, lazao isan'andro isan'andro ny famonjeny mahafaly. Ambarao any amin'ny jentilisa ny voninahiny, ary any amin'ny firenena rehetra ny fahagagana ataony. Izay. Izay zegny ny salamo nivakintsika teo. Araka ny fijoroagna vavolombelogno natao tamin'ny talata igny izay ny Sabechloronica zay moa agnarako. Za zegny ny ditra samby nataoko aby raha mbola ditra. Tsy haiko hoe misy fiteny zay hoe tsy ditra hoy zay tamin'izany fa revy. Avadika foana manko zany satria te hagnatsara tegna de raha tantaraigny moa ty namaly ziska maraigny andro tsy vita le fijoroagna vavolombelogno fa misy fetrany le raha hijanonagna aketo. Ilay tamin'igny zany efa nalefalefa, efa tonga mety antsasany tapaka ilay raha fa nisy message tonga marobe taminah tamin'ny aligny igny zany zany tegna magneno foana io téléphone io. Dia mbô nisy ny sasany tsy naregny dia aherigna fintimpintignina zany tamboalohany tamin'ny 92 tagny zaho tonga t'Antananarivo teto. Nisy pastera olona nianatra pastera zay nitondra anah avy ta Tamatavy fa zay avy amin'ny faritra Soanieranivongo agny no misy anay. Miala Fenerivo Est eo anelanelan'i Soanieranivongo sy Fenerivo zay no misy Ambatolalaka. Dia niaraka tamin'olo aby re za. Dia rehefa tonga teto amin'izay tsy nisy fianaragna saika ataoko zany dia tsy vita fianaragna io amin'ny resaka tsy tsy fagnampiagna vola zany. Dia rehefa tsy tsy ampy vola dia niasa tamin'ny zone France satria efa tonga Antananarivo ihany hiverina foana any an-tanàna. Rehefa nahita asa natao zany dia natao foana. Dia rehefa tagnaty asa tao amin'izay maro tamin'ny 92 zany malonga za nivavaka tany Ravoahangy fivavahana tao Dada Randrianantoandro tamin'izay. Dia efa na efa ohatran'ny hoe efa nisy antso zany taminah tamin'izany. Dia na nagnatogna an'i Dada zay ilay olona niaraka taminah hoe ty olona ty mba présenter-gna aminao Dada fa avy alavitra. Za tamin'izay mbola zazazaza. Dia hozy Dada hoe mianara anao catéchomène. Efa tonga amin'izay ilay fotoagna nianaragna catéchomène ho atokagna zay dia samy mangala camarade aroaroa, ohatra zao zay an'i Pasteur José zany mifampivavaka, zay valim-bavaka an'i Pasteur José Alain igny zany ninahy, dia ny an'azy karan'izay, dia valim-bavaka azon'i Pasteur José Alain momba anahy magnano mpiandry ianao. Za nefa mbola mbola agnatin'ny la jeunesse-ko, mbola mbola zaza tsy mieritreritra hivavaka mpiandry zany e. Dia hozy dada hoe magnano mpiandry ianao, za amin'ny taognako ty dada hagnano mpiandry? Ya hozy dada zegny ny valim-bavaka anao, azo valim-bavaka azon'ilay namanao, hozy koa tsy vitako oa zany. Dia igny farany nivavahako tamin'ny fiangonagna io dia lasa za. Lasa amizay za nagneran'ny fiangonagna raha mbola fiangonagna t'Antananarivo teto nandianako aby raha mbola fiangonagna kristiana. Zany hoe le Ya. voanjo mpiandry zany nahatonga anao niala. Zany vo zay azy zany volagno hoe zay ny valimbavaka anah hoe hagnano mpiandry ianao de zay ny tsy vitako le hagnano mpiandry de igny farany nivavahako tao de lasa za de rehefa tany amizay za nandeha tagny nandeha tagny narary amizay mokany rehefa narary amizay nitady dokotera tsy mahita ma hoanigny fogna fagnafody fa tsy tsisy vahaola Dia rehefa avy take amin'izay nisy, rehefa tegna narary niditra hôpital ta Befelatanana za tamin'izay voan'ny fièvre jaune, jaune aby vatako jiaby efa tsisy raha e! Dia hozy ny dokotera hoe aboaka avy aiza anao, ah faritra avy any Fenerivo Est. Dia nanao mbola tsy maty, regny sofiko mihitsy izy mivôlagna io, ilay ôlo niaraka anah dia izy mbola tsy maty alefaso mody fa tsisy vahaolagna intsony ny aminazy satria efa tsisy raha izy. Dia rehefa. Azonareo zany teneniny zany a! Zany hoe le dokotera zany nilaza hoe efa tsisy vahaolana intsony fa alefaso haingana aloha mody. Ny antony mantsy le le naninona tary izy? Le voantso mpiandry de naninona? Hay, mino aho fa tonga message. Misaotra tompoko a. Azonareo tsara, mangataka amin'i Jesosy zany antsika mba ho voarainareo tsara le raha. Dia Tagnatin'iny efa ny za miasa amin'ny zone io misy mpiandry tamin'ny FPVM zany miara miasa aminah ao dia vao niasa tao za dia efa magnatogna anah foana io mpiandry io mampahery anah satria za tsy mba manana olona fantatra taty fa izy zany mba nandray nataoko ray aman-dreny dia mananatra anah foana izy anao mba mitodia amin'i Jesosy za amin'io miaraka amin'ny silimo anahy miaraka amin'ny sortie hely i postisy anah karanjany tsisy lokomena kavina anah karanjany Efa hainareo foana ol avy faritany rehefa raha amin'ny paoziko jiaby e! De ozony hoe mba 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 mitodiha anao tsy mba tianao Jesosy ah zany eo fa ela ny tian'i Jesosy zany e! Za tsy ampiampianarinao amin'izany zany foana zany ataoko an'ilay mpiandry fa izy tsy leo anah zay aloha raha tegna hitako hoe Jesosy mihitsy zany hitako hoe tsy leo anah nomboko tamin'izany Tsy leo anah zay ny zao za vao mahatsapa an'izany fa tamin'izany zany pasteur tsy nahafantatra an'izany dia rehefa narary mafy amin'izay za tonga amin'izay io mpiandry io namangy anah tamin'ny hopitaly hoe Jeso nitondra am-bavaka anao oziny za raha magneky oziny ianao hiverina amin'i Jesosy sitran'i Jesosy aretigninao io. Ozy koa iaretiko efa tsisy raha aty hoa mbola hain'i Jesosinao zany manasitrana anazy. Anao milaza mino foana ozy zany foana ny andrasan'i Jesosy fa rehefa mino anao hitanao hoe voninahitr'Andriamanitra. De za moa to velogno mbola tsy to faty de nekekeko fahatany tany foana. Eny ary ka hoa fa raha zany hoa de za hoa mba tia anazy koa rehefa tia anah izy. Vao nivolagna an'iza nefa tsy tagnaty foko be le raha. Fa nivolagniko foana iny volombolaniko fahatany tagny fa Jesosy zany mba te hampafantatra anah hoe rehefa volombolagninao fahatany anie za tsy lavitra e. Vao nivolagna an'io za tsy haiko tamin'ny maraindraigny tamin'ny folo teo za nivolagna raha io. Eo amin'ny roa eo zaho tafatsangana. Za nefa ny amin'io efa reraka. Ya. Tafatsangana za. Dia tagnatin'io moa zany raha vao nivolagna za hoe eny ary ka hoa tia an'i Jesosy dia efa nanomboka niasa taminah ilay mpiandry io. Niasa niasany teo za. Dia izy nody teo amin'ny folo mahery teo za tafatsangana. Dia gaga aby olo jiaby ilay tamin'ny hopitaly niaraka taminah teo hoe fa inona tampoka teo nahazo anao. Dia rehefa iny moa za dia harivariva ilay mpiandry niverina dia nivoaka ny hopitaly za dia niasana, niasany foana zany za dia aleo hozy ianao entina am-piangonana. Dia nentina tam-piangonana za, tamin'ny fiangonana tao Moria tamin'izany. Dia rehefa tonga tao za, mbola niaraka amin'i Silimo satria i tsy miala mihitsy. Dia rehefa tonga tao za, vao niditra, Silimo e, hainareo angamba ny Silimo zany. Ya, patalogno mifinjifinjy. Ya, dia rehefa tonga tao amin'izay za vao niditra tao am-piangonana teo ilay ray aman-dreny, vao nivavaka hoe jereva hozy ry hazo fijaliana ry fa hivavaka tsika. Vao nijery ny hazo fijaliana iny aloha za dia efa tsy tompon'ny aignako intsony za, tonga dia torana teo. Ya, tonga dia torana teo za. Dia rehefa avy eo amin'izay ireo mpiandry niaraka taminà dia ilay ray aman-dreny io tonga dia niasa, niasa, niasa taminà, ta velona ihany za avy eo. Rehefa velona za dia vao niratra ny masoko, ohatran'ny hoe niboridana zany za, zay aloha raha tonga tagnaty saiko voalohany hoe ary toa tsy miakanjo hoa za zany. Za niteny tamin'ny ray aman-dreny hoe ah mba omeo lambahoany, mba omeo lambalamba hoa za fa za magnatao hiakanjoko ihany. Ilay lambako avy any ihany mbola aminà. Fa ohatran'ny hoe tonga hoe tsy tsisy akanjo zany za reniko hoe tonga dia ohatran'ny menatr'olona be za hoe tsy tsy mitafy tsisy akanjo. Hoe mba omezo akanjo hoa za ray aman-dreny dia te moa izy zany misaotra Jesosy fa efa miasa Jesosy. Dia nanomboka teo zany za nantsoina mpiandry, mpiandry any zay Pasteur Sylvie zay fa Pasteur Neny feno zara ilay avy any Ambilobe iny manko iny nalaka anah rehefa hitany za zany nagnadary be i aretigny anah io de pasitera maman'i pasitera Aldis igny nitaiza anah de napetrany tagnatin'ny tragnony tao za de iry pasitera Sylvie reny reny vavolombelogno raha volagniko zany fa misy vavolombelogno zany fa tsisy raha lainga ao andohan'i Mandrose zany ny pasitera zany miaraka amin'ny zanany miaraka amin'ny iry neny zany iny olo tsy haiko pas- mpiandry misy 12 am'zany miasa aminah Fa tsy mahatanana na za kelikely io fa tonga dia omeko ny daka, omeko ny totohondry, omeko dia zay mpiandry tsy miambina aloha avy any tsy samy manatrika anah eo fa demoniaka tsy raha mbola devoly tsy tonga taminah zany nanenina zay de marina raha volaniko aminareo zany nanenina zay devoly tsy taminah zany de raha vao niasana amizay za dia ray volana za, herinandro aloha za zany niasana efa salama tsara za, efa afaka aby ilay raha jaune jaune jiaby ireo. Gaga hatramin'ny dokotera hoe tena mbola tsy ary nahita fahagagana karahan'izany zay. Zay aloha ny raha tamin'ny hopitaly tany. Ya. Misaotra an'i Jesosy. Dia rehefa teo amin'izay, raha vao nitohy izany fahasalamana dia nitohizana foana ny asan'Andriamanitra dia ny Talohaka ny marina aloha azafady misy adinoko hely alohako za le narary io agnatin'ny za marary io misy toeragna le nivavahako reo azoko nofy rehefa azoko nofy re toeragna re misy zazakely eo amin'ny efatra taona eo mifanena aminah isan'alina Je ya Jesosy zany efa te hamerina anah amin'ilay lavaka niadiana anah fa za mbola nirenireny tany am zay moa nisy niantso anah tamin'izay hoe Angaha fpvm ihany zany ny manana an'i Jesosy? Nisy niantso anah an'izany tao. Za oa tsy mivolagna hoe tsisy Jesosy re toerana reo. Fa za zany tsy tagny mintsy ny nagnantsovagna anahy de nampahitan'i Jesosy an'ireto fahitagna reto za. Nazavaiko tsara tamin'ilay olona, tsy hoe tsisy Jesosy ihany. De isaka nanomboka alaka nanomboka talata alina za tamin'izay nagnonofy. Fanena amin'ny zazakely eo amin'ny efatra taona eo. Miaraka amin'ny poketra zany dia hivavaka. Andeha aiza? Hazavao kely, ianao le nanofy ve efa fpvm ianao? Mbola tsy fpvm ianao zany mazava ho azy. Midika tiana hahatongavana amin'izany zany hoe matoa zany Jesosy efa namangy hamerina an'le teo a, raha ohatra mantsy fpvm ianao nanofy an'izay dia ohatry ny hoe satria ianao efa fpvm dia nanofy an'izany fa ianao le tsy fpvm mihitsy no novangian'i Jesosy. Dia henoy tsara le nofiny ao anatin'izay. Ya. Talohan'ilay narary zany za, talohan'ny za harary iny za mbola tsy fpvm fa. Ty mpiandry ty zany efa mitory teny aminahy foana le mpiandry ny FPVM fa za hoa volaniko aminareo za tsy niasa loha taminazy izy reraka foana anao hoa reraka foana neny fa ndraindray za misy goûter kely ty goûter de mba hereza anao zany foana ataoko anazy fa za tsy nieritreritra ho FPVM tsy fantako aby zany fa tanatin'izy za alohaky za narary izy za nanofy an'izay raha zay hoe andeha aiza anao za hoa andeha hivavaka Eny ary ka rehefa andeha hivavaka anao oziny, ah zao ary ka raha ampafantariko anao. Nahitra ny hoe noentiny amin'ny toerana ohatran'ny misy boite de nuit be zany satria za tia an'izany tamin'izany. Noentiny tamin'io toerana io za dia andana ozy antsika hitsofoka ato dia raha hitako tao dia olona manao minotsika, olona magnano koasakoasa, dia olona reraka ny hatsembohana, olona misotro toaka, miteny ratsy, zegny raha tao. Dia oziny hoe izao ozy izy ohatran'ny raha ataonareo, nataonao tamin'izany. Anao mandeha mivavaka io, Mbola ohatrany ihany koa ny fiangonana ivavahanao. Rehefa mivoaka avy ato aho hozy ny anao mahazo vola sa tsy mahazo vola? Hozy zazakely io a! Dia hoziko hoe tsy mahazo vola. Dia hoziny hoe sady tsy mahazo vola anao no reraka, tsy izany? Eka hoa! Dia ohatr'izany koa anao mivavaka ato, reraka foana anao mandeha mivavaka ato fa tsisy valim-bavaka azonao indray raika. Dikan'izany. Mandiniha tena anao. Zany nataon'ny zazakely io dia dia hoziko hoe ah tsisy ino ma hoa raharahiko an'izany. Za zany agnasan'olo tsy niraharaha raha zay raha volagnin'olo e. Dia tapitra hatreny nofiko. Dia matory dia ampitson'iny ndray koa talata, alarobia aligny koa. Alina manomboka eo amin'ny amin'ny iray iray sy sasany eo i raha volagniko aminareo zany. Mitohy foana ilay nofo, manomboka talata hoa, dia alarobia ndraiky ty, ala talata ilay boite de nuit, dia alarobia ndraiky fanena koa zay. Ndeha hivavaka. Manam-pitiavana ilay zazakely, tsy mba hoe, tsy mba hitanao hoe mitrerotrerona na manao akory izany izy fa tena hoe manam-pitiavana fa raha nahagaga anah raha vao miteny io zazakely io dia mipetraka ohatran'ny hoe misy fahefana be izany raha volagniny, vao miteny izy dia mihaino za, hoe andao ndraika hozy ianao hoentiko amin'ny toerana iray dia lasa indray za manaraka anazy, dia nisy toerana voninkazo tsara tarehy, dia andana hozy aiza tianao amin'ireo voninkazo ireo, dia nifidy ilay tiako za. Dia tazomy ary ka ozy. Vao notazomiko ohatr'izao ilay voninkazo, tonga dia raraka, dia maina eo no eo. Dia me izy. Dia hitanao, ohatran'ny ny vavaka ataonao, io vavaka io toerana tianao hivavahana io, tsara ivelany. Anareo rehefa mandeha ao mirantiranty amin'ny paozinareo, miaraka amin'ny lamaodinareo, miaraka amin'ny inonareo. Ny ny sono nareo ao tegna tsisy raha karanjany fa nareo tsisy raha azonareo ao fa raraka amin'ny tany foana ny vavaka ataonareo fa tsisy raha voaraiko. Tapitra iny dia tapaka koa nofoko. Za amizay taitra amin'igny mivadibadika za dia ohatran'ny tonga saina za hoe misy raha hafahafa za zany fa ilay mokon-dohanahy dia hoe si tsisy raha rahiko an'izany. Dia alakamisy ilay volaniko teo, azoma alina koa. Mbola io ihany. Amin'ny toerana iray foana anefa ny fanenanay. Andeha hivavaka? Eka oa! Fa inona foana moa raha anontanianao anah ity e? Hoy za tamin'ny zaza. Hitanao hoa tanako ity, anao angamba anao ho azon'ny tanako ity ianao io. Fa zaho aza adaladalainao. Izany no ataoko. Ho azon'ny tanako anao fa za aza adaladalainao. Dia me foana izy. Dia ilay fomehezana izany ohatran'ny hoe misy fitiavana be mihitsy. Izy me tsy mba moemoe tsy karaha hoe hahahaha tsisy dikany io fa Tsy hoe hanao ny meko raha ataoko an'izay Pasteur a! Fa fa ohatran'ny hoe misy fahefana zany izy mimehy de de miondrika izy mimehy igny de tafiondrika za. Ndao ndraika hozy antsika andeha ambadika ato. De rehefa tonga tamin'ny toerana io koa zay de misy baolina marobe ao anatin'ny efitrano io de manga baolina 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 tsy haiko baolina e! Ya. De mangalà raika eo hozy ny anao zay tianao eo de ndraisiko baolina de atorahary ka hozy. Dia natorako ohatr'izao, dia latsaka dia, fa misy fa ahoana hoa? Ah mbola toraha foana e! Rehefa reraka hozy ianao dia mijanona. Dia nalefako ihany dia, ty zaza ty hoa mila vaniny aminah anao ty, niany hoa, niany angamba no ahitako raha aminao ty. Dia nalefako foana ilay baolina, nalefako foana dia farany za reraka. Reraka hozy ianao dia reraka hoa za. Dia. Zay ary kaoziny. Hitanao ozy zay za raha jiaby natoroko anao nandritra ny firy andro reny, reny valimbavaka anareo a, ohatran'ny baolina iny ny vavaka ataonareo a, tsy nihoatra ny plafond io fa hatreo de miverina. Miezaka anareo mikikiky anareo wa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  hatreo fa tsy tonga, tsy tonga tsy mivoaka ivelany iaby aho ozy. Tapitra amizay nofiko. Azoma io a. Alaka, zoma ilay novolaniko teo, azoma, sabotsy amin'izay, hifoha alahady amin'izay, mbola io zaza io ihany. Dia fanena indray koa. Amin'io lera io foana, za amin'io efa miasa aloha hoe mbola hifanena amin'ny zaza io koa hariva ty. Fa za, za zany nanomboka an'io zany ohatran'ny hoe mba efa, mba efa tsy de le mafy loha be reny za reniko mba efa, mba efa misy niova tagnatiko tato. De asabotsy am'zay mifoha alahady am'zay, mifanena am'zay zay. De andeha hivavaka? Andeha hivavaka hoa e, fa ahoana foana? Aa, zao ozy ny ahy, aleo aloha amin'izay tsika andeha. Tonga dia niraisy ny tanako. Zazakely amin'iny dia tonga dia nanao salut anazy za miaraka aminazy. Izy mitondra anahy dia za za avy afara dia lasa amin'izay zay namakivaky satria lavidavitra ilay toerana ilay ilay nivavahana. Tonga tamin'ny Rasalama teto amin'izay. Mihira amin'izay, tamin'izay moa ity mbola mbola ilay go ino any jiafotsy be ireny, ya, izay no nahitako an'ity tanànan'Andrano ity. Dia teo ambony teo amin'izay izay dia mihira Jeso Mpanjaka malaza no Tompo, fa hira izany an, hira izany, mbola tsy ary naharegny hira karahan'izany za hatry nampisokatra an'ity masoko ity. Dia rehefa nandeha hira iny mivoaka ohatran'ny misy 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 setroka mivoaka io hira io. Mivoaka dia mivoaka dia mivoaka dia mivoaka dia rehefa any any ambanin'elakelatra any misy hira indray koa avy an-danitra any dia mifanena ireo hira ireo. Mifanena ilay avy any sy io hira mivoaka avy ato io. Dia teo amin'izay za dia dia todika ohatr'izao za nizahana azy lasa olo olo ngeza be ilay zazakely. Lasa olona ngeza be, tsy hitako fiafaran'ny tany. Izy sady tsy mipetraka amin'ny tany ny tongony, izy tsy hitako fiafarana fa olo lasa olo maventy be. De nisento za nahita ananjy, za nitodika eo tsy hitako nanjavona, tsy hitako nanatsimo izy, tsy hitako nanavaratra. De rehefa amizay tapitra tsy hitako tsony olo iny, mivavaka amizay Dada Randrianantoandro tato. Mba amle vita le Jesoa Mpanjaka malaza de nivavaka. Vao niteny izy hoe vavaka tsika. Vao nivolagna igny izy tonga dia misy setroka zay manko ambanivolo agny ambanivolonay agny tafo ravim-pontsy ireny fa rehefa mandrehitra afo zay agnatiny ao rehefa mivoaka ivelany dia miparitaka amizay le setroka avy ao anatiny ao fa raha vao nivolagna dada hoe vavaka tsika tonga dia misy setroka mivoaka alefan'i dada amizay le vavaka mivavaka tonga dia setroka Setroka zany miparitaka fa iny vavaka nataony iny tonga dia nitambolimbolina setroka anakiray fa mahitsy a! Ohatran'ireny tilikambo tsy fantako fiaraha ireny mipaka any an-danitra any. Dia rehefa tonga any an-danitra misokatra be io lanitra io mandray an'ilay vavaka atao Dada Randrianantoandro dia misy raha zany mananika an'io vavaka io. Azafady fa misy zavatra, misy zavatra zany mananika an'ilay vavaka. Mba tsisy tsisy very mihitsy zany le vavaka fa tonga de misy mandray le vavaka. Tapitra iny vavaka iny amizay de verina teo amizay le olona de tantany amizay izy nitantanany amizay za tonga ambavahady amizay fiangonana iny de tonga aty amizay za olo magnatao akanjo fotsy didy mananjara karandreto aby ny tagnatin'ny fiangonagny jiaby le olo jiaby nihira tao io zany miaraka amin'ny labozia ray aby de hira ataonjare io amizay isaky mivoaka le hira de ohatrany mihira koa le labozia an-tagnandreo ohatrany hoe mihira le olo ohatra za zao mitazona labozia magnano karaha nalako manko solomasoko amizay za hitanare tsara be fa za io fa manomboka reradreraka tsy haiko ampidiriko ihany angamba ny solomasoko avy eo de re le olo mihira zany Dia mihira koa ilay labozia. Dia samby tena ohatran'ny hoe von- misy voninahitra betsaka be zany ilay raha dia tonga teo am-bavahadin'ilay fiangonana teto za dia tsy hitako ilay olona. Dia dada ery aloha ery dia za avy afara ery! Avy afarany za miaraka amin'ny lotoko, izay no fahitako an'ahy hoe ohatran'ireny olona avy tamin'ny poubelle ireny za. Izay no fahitako an'ahy tonga tany satria olo jiaby magnatao lamba fotsy, za raika Lamba ohatran'ireny avy tamin'ny poubelle ireny za avy ery! Dia rehefa hitan'i dada avy tary za dia dia tonga dia najanony nivavaka anazy dia asa nisy déconne zany teo le misy olona telo zay nasainy hoe alaivo ry olona ry fa ondry efa very iny fa iny izy tonga iny dia amezo place dia taty taloha taty ny place-ko tamin'izay dia tarafin'le le le hira sy le teny vavaka atao ato amin'izay Tena tsy tompon'ny tenako tsony za. De teo taitra za. Za taitra kay za io mbola ambony fandriana. De zay. De nanomboka iny amizay za vao taitra za tonga de nandohalika tambony raha za hoe teo amizay za vao nanao voady hoe eny ara Jesosy a hanompo anao amizay za na iza iza hitondranao anah. Efa hitako daholo amizay raha jiaby faharatsiagna jiaby nanoky. Tsy andeha antsoy za Jesosy fa tia Jesosy a! Iraho za Jesosy. Zay. Ho an'i Jesosy irery ihany moa izany izany fitehafantsika izany. Dia nanomboko te amin'izay za, niroso amin'izay za, zaho zaho anao mpiomana. Zay raha asainao anao aho Jesosy raha mbola vitako, Agnano oa za Jesosy. Sady nianatry katekomene za tamizay nianatra mpioma. Efa nataon'olo adala anie za tamizany e. Nialako hiasa am zone France io tsisy asa za tamizany satria raha miasa agny za tsy afaka andeha hamonjy fianaragna za oa hiala hiasa. Ze anaovan'i Jesosy anah oa na hihinankanigny za na tsy hina. Fa nihinankanigny ihany aloha e. Tantara lava be zany fa io i maman'i Al Pasteur Aldis io zany tena nikarakara anah mintsy. De reo mpiandry nandray anah iry Pasteur volagniko zany nanohana anah iaby. De vita ny fianarako catéchomène de nianatra kelikely moa za tamizay de natokana mpiandry. Rehefa natokana mpiandry za Niverina tamin'i dada tao satria nanofy za tamin'izay misy vazaha be avy any andafy any miantso anah hoe Sabeko Loronika! Sabeko Loronika! Tia ahy ianao! Za niteny tamin'izany. Ia. Anatin'ny téléphone. Tia ahy ianao! Dia za manaiky hoe ie tiako ianao. Dia nahazo ilay hoe ilay Jesosy naniraka 70 lahy iny za tamin'izay. Dia nentina tamin'i dada dia hozy dada hoe andana malaky ianao mandeha manokatra aiza ambanivolonareo dia any Ambatolalaka dada. Andana anao ry kalakely a! Misy frais anao sa tsisy frais? Za ho'a dada tsisy vola za hitanao io tsy miasa niasa tamin'izao na fa tsy miasa tsony. Otrino frais mandeha tonga matonga matonga anao any ray hetsy. Ray hetsy izany tamin'izany tsy mbola hitako, tsy mbola nahita vola ray hetsy avy Malala tamin'izany. Ie dada, mety mahatonga anah, tsy ma tsy hoe mety fa mahatonga anah. Ray minitra dada tamin'izay niantso tamin'ny fifohazana, nanome frais anah dia nandeha za. Dia rehefa tonga tany amin'izay, ta mbola lava tantara lavalava be moa tamin'izay fa fintintsika ilay raha. Rehefa tonga tany amin'izay, Tonga tamin-dry mamanay tao, nitantaraina ilay anton-diako hoe za ohatr'izao, narary za ohatr'izao, ohatran'izay fijoroana vavolombelona dia torame aby zare mianakaby hoe anao kely andeha hanokatra fiangonana. Ya mama. Dia namehezan-jareo. Io fiangonana Ambavitamiagnanay Adevanay io moa fiangonana rahavavy nisy anay. Io fiangonana iny mbola tsy hitan'ny voamasonao olona namorona an'io e. Dia anao kely andeha hanorana fiangonana, tsy olo lasa adala anao. Ah dia tsy haiko fa izy koa fa lasa adala hoa za fivolagnanare na tsy magnino zay fivolagnanare fa za fogna andeha hagnano an'izay ny anton-diako. Rehefa hagnano an'izany anao dia i misy tragno tra- mitovy amin'ny tragnon'akoho regny ne tragno namenjare anahy zany e. Tragno falafa dia efa mivavaka agnatiny za raika tamin'izany miaraka amin'ny zanako kely zay enim-bolana zanako kely zay dia any Ambatolalaka amin'ilay toerana misy anah zao. Tanindrazako moa io tany misy anah mihitsy. Dia apetraka kely eto ilay zaza dia ny raha agnaty sainiko ampidiriko ny akanjo masina dia raha agnaty sainako ao ohatran'ny hoe tany nanan-drano aho, ohatran'ny hoe misy olo betsaka be ao agnatin'ity trano ity ato dia trano vato be zany ity trano ity, zay zany agnatin'ny saignako ato. Nefa trano, trano kely sady goaka aby, trano tsy manjary re zany Pasteur a! Ya, na vita any ary anao hitanao aby olo jiaby avy, trano fatoriana koa zany namendreo anao hoe faniratsirana anie zany e! Andana ao anao raha hagnano trano fiangonana, de eny ary oa fa tsy magnino, de tagnatin'ny saignako hoe Mampiditra hanina da dia manao paozy hoe ry hava-malala rehetra amin'ny Tompo nefa tsisy olon-drairaika eo. Aoka antsika no manao fo amam-panahintsika. Tsisy olona. Tsisy olona. Tsisy olona na raika. Fa trano aloha tsy hoe trano maventy be fa ohatra eto andeha amin'ny Tsiravavy itsy angamba ny trano kely. Fa zay ny agnatin'ny saigna koa toa trano be a, olona maro be mijery anahy, trano be ny raha dia dia mba mi-zeste za hoe Hoe ry hava-malala rehetra amin'ny Tompo, aoka tsika no manao fo amam-panahintsika hiatrika an'izao fotoam-pivavahana izao. Dia amen ve tsisy olon-drairaika dia marary indray fonao any. Olo ato amin'ny fiangonan-dehibe ato, hoe mba midera an'Andriamanitra ato dia za araiky ny ao dia ilay zanako. Hoe dia latsaka sonambo avy any satria sonambo daholo moa manodidina an'ilay Ya, sonambo, sonambo manko ny raha misy aminay any, raha tonga any nareo dia zay ny sakafo any. Sonambo. Dia mandeha ny, tena ataon'ny devoly famoizana anie za amin'izany dia anatin'ny za mba concentre kely dia doboko sonamboloha avy any aminà eo. Dia jereko hatrany dia tsy raharahiako anao sonambo dia alefako ihany ny vavaka. Dia alefa ny sitrapon'Andriamanitra. Ohatran'ireny misy olona ireny, alefako ny sitrapon'Andriamanitra, dia tapitra ny sitrapon'Andriamanitra, asiako vavaka vakiteny, asi-, satria efa manao fataoko ohatran'ny hoe satria raha efa nanirahana anah ity, ataoko a Jesosy alako ny izay raha nagnantsaovanao anah satria fantako loatra fa Jesosy niaro anah tamin'izay raha nahazo anah izay. Dia nampahitany an'ireo raha reo koa za satria raha tsy zay zaho tsy nagneky. Dia zay naresy lahatra anah hoe ataoko ty Jesosy a, dia alefako toriteny. Hitanareo, zay karanjegny hao e, managnano raha karanjany hona e, karanjany hona. Amen. Vita ny toriteny dia apetraka ny tsodrano dia eh hozy ilay zanako hoe dia raiso zanako tsodrano dia alefa ny tsodrano. Dia ohatr'izay foana roa volana tsisy olo ndray raika. Roa volana. Mba ataovy aminareo ny eritreritra amin'izany. Ela anie roa volana izany e. Tsisy olo ndray ventiny raika. Dia hoziko tamin'i Jesosy hoe, za amin'io fa manomboko tsy mahavita vavaka atory za, aloaka atory za ndraindraiky za dongo be tsy mivavaka eo fotsiny za. Za ho'a Jesosy tsy hahavita hivavaka satria ohatran'ny tsy rarahinao aby za ty fa ohatran'ny baraka. Amin'io hozy ianao olo an-tanàna maneso anao aby hoe ino andeha haninona hono iny hanorana va hanorina fiangonana eh fa lasa adala angamba iny mety efa tsy velona t'Antananarivo tany izy andeha hiadaladala zany foana raha regninao magnatao magnano ran'i Jesosy ianao dia hoy magnano ahodina ereo izy ao e aiza koa misy ran'i Jesosy zany hitany angaha Jesosy raha mbola tsy esiko azoko dia tsy azoko tsony dia zany za hoa Jesosy tsy vitako za tsy havita hivavaka dia matory fotsiny karaha an'io za tsy mahefa mivavaka satria tezitra amin'i Jesosy za dia erany erany amin'ny maraindraina eo tonga Jesosy mampahery anah tezitra dia misy raha manafosafo lohako eo dia ma misy feo mivolagna anah hoe mahere ntsô misy raha karahan'izany dia efa ataoko ataoko karaha ilay zaza tary fahiny foana hoa ty tika tsy tsika ty hoa ohatran'ny tsy hifanaraka zany ataoko amin'i Jesosy Ohatran'ny tsy hifanaraka Antananarivo agny hoa za Jesosy a! Raha mba tantany hafa hoa za zao Jesosy nalefanao mety mba nahazo olo fa le amin'ny le mpaminany e! Zay! De atao ndray tsinontsinona za hoa Jesosy tena mafy loatra raha ataonao anaty izy koa tsisy olo hoa Jesosy amin'ny lahady za ndraiky hoa tsy magnino ndra olo araiky ndray zaza zay ahafantarako hoe tegna nantsoina fa izy koa tsisy hoa Jesosy Za hoa Jesosy tsy nantsovanao zany fa ohatrany agnadala anahy foana anao ty Jesosy e! De tonga amizay ny alahady, lasa zany nandeha nivavaka de noentina le zaza de petraka ambony tsy ety de de natao ndray le ry hava malala rehetra ny Tompo mivavaka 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 tao mbola tsisy olona teo vavaka de amen nisy olona raika tary amin'ilay sisiny kely amin'ny rindrina kely tary olona farany sahirana Olona farana sahirana, tsy haiko hoe inona fiteny an'izany. Olo farany mahantra tamin'ny tanànanay, olo farany olo, tsy haiko fivolagnana anazy e, miaraka amin'ny zanany kely. Fa amen hoa tonga dia lasa za taminazy, ooh misaotra Jesosy ninaha aby raha jiaby, ah Jesosy misaotra Jesosy misaotra. Za, ya, nahazo olo, efa roa manko satria mianaka re teo. Raika nangatahako, roa ny azo tsy efa zava-dehibe zay. Fa tsy haiko fifaliako ambarako anareo a. Za tsy nirarahiko ndray olo mahantra izy te ndray olo ino fa za foana ny raha hitako hoe za nangataka tamin'i Jesosy nivaliany. Dikan'izay ho za Jesosy azoko amin'izay ianao manomboka eto tsy ambelako amin'izay ianao Jesosy. De raikitra amin'izay ny ahy. Raikitra amin'izay ny combat amin'ny amin'ny asan'Andriamanitra. Dia mbola tsisy olo ndraiky koa, hatriny foana koa ndraiky ne, tsisy olo koa. Tsy haiko iray volana, mbola tsisy olo, mbola iny foana koa. Dia izy koa dia efa tsy haiko intsony Jesosy fa ampahereziko foana zany le le olo hoe dia narary amin'izay za tamin'indray misy fotoana indray mandeha amin'izay narary za. Rehefa narary amin'izay za Tsy vory te aby olo jiaby tagnatin'ny fa tamin'ny tokantranonay tamin-dry mamanay zany. De ndao andeha hitady dokotera ka le dokotera lavitra hozy koa angala rano foana hoa za. Angala rano hoza za, za nanamasina anazy. Reo amin'ny efa misy mitomany eto kay nareo kay hoa malahelo ihany rehefa marary za nefa za karaha tsisy dikany aminareo. Ha malahelo zay ianao raha ho faty ianao. De angala rano ary ka hoa za rehefa tsy rehefa tsy hitanareo raha atao de nangalana rano de namasiniko iny rano iny. Rehefa voamasina iny rano iny nigahako rehefa nihinana an'iny za ohatran'ireny tsy naninona ireny. De resy lahatra alongany raika tamin'ny tao an-tokantranonay. Za manomboka ny any hiaraka amin'i Mamy Fano moa fitenindreo anahy. Fano ny anaran'ny zanako zay. Hiaraka aminazy amizay zay andeha hivavaka aminah de niampy telo zany le le olo tagnaty fiangona. Niampy telo zany le de hozy Jesosy amizay raha mbola misy re fianakavia za amin'io hozy nare raha mbola antoandro a ohatra hoe mandeha am-piangonana any za manao ataoko am-bavaka agny de efa tsisy andry re sakafo efa tsy mihinan-kanina zany raha vao mandeha agny satria tezitra re amle za niala nivavaka de hoziko tamin'i Jesosy hoe tena mafy ho alongany ho a Jesosy e. Ty raha mahazo anahy ty. Ranomaso foana zany raha iaignako isan'andro isan'andro. Dia hozy Jesosy hoe, Zay mikitikitika anao am'izay am'ireo fianakaviananao reo, za am'izay ny anandrina anazy. De papanay zay moa mahehe vava zay, anao ma olo mahola, ino ma raha ataonao ty, fiangonana malalaka be ianao ndraiky andeha hisary adala reo, anao karan'zay sady magnakany anahy izy, mikitikitika amogny amin'ny molotro amin'ny eto amin'ny raha anazy eto sady mamavaratsy anazy, de kika kely am'izay iny monina iny tonga de raha amy sio nivoaka avy tany, sady mitatatata izy miteny anahy de mikika kely karaha an'igny moniny moniny zany ilay mony kely eto izy sady marahana de ra raha amy sio nikoriana be tany, tonga de nitantazana tamin'ny zinga de ariana tantazana tamin'ny ray minitra teo izy efa hatsatra, efa saika maty andron'izany papanay. De misy feo am'izay, zay zany tamiza vao afaka zany i devoly taminahy, zay zany raha mba nataon'i Jesosy anahy, ava za ozy rehefa miresaka aminao eno tsara. Satria tam'izay za lay za demoniaka iny miresaka devoly ato, anao ho faty, anao karan'izao, misy manompa anao aby sasany, de misy feo ndraika vato mampahery anao, de re ndraindraiky mitambatra re feo re, tsy haiko manavaka lay ato sy lay ato. De ozy de, de fampianaran'i Jesosy anahy am'izay, rehefa miresaka aminao aho ozy izy misy fitiavana foana. Ya, zay ozy ny anavahanao an'ilay devoly miresaka sy za mampahery anao. Eny, mila mihaino tsara ozy ny anao a, rehefa za ozy miresaka aminao misy fampaherezana foana zany, misy misy fitiavana. Fa rehefa devoly miresaka aminao ao a, fa mitrerona foana, de mampanantena mampanantena zavatra tsy tsy raha zany. De de feo tonga aminahy hoe hoe mangala rano anao de amasino a, de ataovy amin'io raha io raha, satria efa lany fagnahy aby zare jiaby hoe tsy hita zay atao. De mino za papa fa mahavonjy za i rano i rano amasiniko isan'andro io, mino anao fa mahavonjy anao koa lay navonjy anahy iny. De nagneky izy hoe mino za ozy, de nalaina lay rano de namasinina rano raha amin'iny mandrapahana namasinako an'iny mbola miboiboika raha i raha io, vao napetaka kely ohatr'izao foana lay rano Jesosy, tapitra lay raha, tsisy raha tsony, tsisy raha tsony. De iny a niampy andry papanay koa naresy lahatra zare jiaby tagnatin'ny fi tonga dada. Rehefa tonga am'izay dadanay de nagnaraka aby moa re fianakaviako jiaby re, de efa efa mpiandry aby moa zay jiaby am'izao amin'ny fa zany. Mbola nisy le zandriko lahy zay mbola nanohitohitra magnadaladala ohatrany hoe manakivikivy, de nataon'i Jesosy mivoaka holitra aby raha jiaby mivoaka kabone reo, de holitra aby zare jiaby mianakavy, tsy haiko dimy zanany, zanany dimy re mivoaka holitra aby ny kakany, ny vadiny mivoaka holitra, zare mianakavy zany mivoaka holitra mandeha kabone, tsisy loto mivoaka fa tonga de biby le marikotry za mbola tsary nahita raha karan'izany, tonga de le biby mihetsiketsika tsy kankana tsiny fa biby tsy fantatra lagny zany. De rehefa nivangin'i Jesosy koa zany za hoe teneno re fa raha mbola maniratsira anao reo mbola ho pirsany raha ataoko zareo. De nampitako amin-jare moa hoe zao any hafatra e, tsy zany aho te handeha hagnano hiasa ty fa Jesosy nagniraka anahy, raha ty raha ataonare anahy ty ne hoa tsy zakako e, fa noho ny iraka Jesosy ataoko foana raha karaha anareo aho hanimba an'ity asan'Andriamanitra ampanaovina anahy ty, areo aho ho azon'ny tanan'i Jesosy mbola ho mafimafy ny raha azo anareo. De mbola tsy nino moa izy, de nivangin'i Jesosy tamin'ny nofo tao izy, de mandra-paraina ny andro izy nandady tamin'ny tanànanay io, lavalava zay tanàna Ambatolalaka zay, nandady teo izy nampandadian'i Jesosy hoe oui chef, oui chef, zegny fogna raha voatognony, oui chef, oui chef, oui chef, oui chef. Zany raha voatognony. Nandady eraka ny tany jiaby izy, tsisy raha voavavaka anazy tam'izay fa oui chef, ia chef ô, ia chef ô, tsy tsy oui manko fa ia, ia zegny mitovy amy oui, ia aminay agny, ia chef, ia chef ô, tsy hagnano eka chef, tsy hagnano eka chef. Rehefa tsy niankohoko hoe tsy hagnano eky, zay izy vao nagnano an'igny izy, niara-tapitra aby raha jiaby nahazo anjare jiaby. Samby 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 ohatrany hoe nanao fotoana hoe amin'ny andro karan'izany tonga de niaraka tsisy na tsisy nivoaka holitra tsony. Any zareo a, ho an'izay ho an'izay tsy mino an'izany raha jiaby ateneniko ty moa zany misy vavolombelona aby. Any zareo afaka anontany. Mba mandehana Ambatolalaka fa any za, efa misy tam, taminay tegna angambany anareo reo. Dia ohatr'izay. Zay zany nanovan'i Jesosy ny tao an-tokantranonay zany, tamin'ny fianakaviako. Fa ny tao an-tanàna, tao amin'ilay tanàna indray a, Midadarabe, raha vao misy tafika masina, satria nifefy Morea tamin'izay a, lapan'ny moa izy amin'izao e. Ya, nisy an'izay Pasteur David zay a, président-nay tamin'izay dia zay no nandeha tany. Dia rehefa tonga tany ireo a, niasana izay misy toerana ao akaikin'ny fiangonana izay dia rehefa niasana io toerana io, alina an'iny nivoaka daholo biby jiaby tamin'ny tanàna io. Bibilava. Dia io bibilava io, ohatran'ny hoe en partie ato, aleo tsy tononiko aminareo eto fa aleo ataoko eto, partie ato misy bibilava, ato misy mengoka. Dia ohatran'ny mifanao fotoana amin'ny toerana iray ireo dia ilay bibilava no mambaby an'ilay mengoka. Mifambaby. Mbola any koa ny vavolombelona an'izany. Mifampibaby. Ohatran'ny hoe raisin'ilay raisin'ilay bibilava ilay mengoka dia babeny dia mitsofoka any anaty lavaka any ireny dia vonoina foana moa tamin'izany. Kay izany ilay devoly rehefa voaroaka io toerana io, mifampitaogno ireo devoly ireo hoe resy zahay dia babe zahay fa andeha. Zay izany ny zay. Rehefa rehefa nanontaniana ilay dadarabe tamin'ny tanàna satria na baradaka ihany izany ilay dadarabe, misy efatra zareo tao, dadarabe tamin'ny tanàna aminay io. Fa ilay anankiray izay no tegna mafy be tao. Dia rehefa nanontaniana izy izany miresadresaka amin'ny olona any hoe resy mihitsy nareo izay ato e, tsy avelan'ireto e, iny zaza viavy hely iny mivolagna anah, tsy avelanay velogna iny fa tsy maintsy vonoinay fa i hariagnanay jiaby eto nifampibaby efa lasagna aby, le harenan-jareo ony nifampibaby efa lasa. Dia raha vao regniko amin'izay moa i dia niantso délégation koa za tamin'izay avy taty Antananarivo taty. Dia tany amin'izay ny SLCAT, ny Gaetam, coucou aby anareo jiaby zany a! Ny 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 Gaefi tato amin'ny raha tato dia maromaro ny fa noto mivoaka raiky tamin'izay dia miditra ray dia mivoaka ray dia miditra ray. Izay no nataon'ny tafika masina tany. Ohatran'ny hoe ho avy ny ireo sampana ireny androany. Roa andro nisy satria misy an'izay rano amanantsatrana izay raha eo any aminay dia mandeha lakana, miala amin'ny tomobile aty dia mandeha laka motera, tsisy voay aminay any fa sao dia matahotra nareo e, tsisy voay any, dia mandeha laka motera jusqu'any Ambatolalaka any, fa io rano aminay io raha vao vahiny tonga ao dia tsy tia vahiny, dia izay aloha namangian'i Jesosy anah voalohany hoe aloaka anao hagnano tafika masina satria maro ny tafika masina andeha aty, io rano io aloha iasao voalohany, dia niasana ilay rano. Niasana ilay rano. Ny vonoana zany satria avy amin'ny loharano any misy fombafomba ataondreo anazy. Zay famagno zay ny agnarany. Famagnogna. Famagno. Famagno tsy haiko fa tsy haiko ny mandika anazy. Dia i devolin'ny famagno io, iny poteha avy amin'ny loharano any. Loharano zany ary tsy hitako satria agny alavitra be agny ilay loharano fa ilay tamin'ny nisy anahy foana no nataoko. Ya, raha ohatra hoe misy tanàgna hoe hita ilay lohany, ny lohany tokony hoe any amin'ny lohany agny mihitsy ny araha fa ilay ny anay zany lavitra be ilay lohan'ilay rano dia amin'ilay misy anahy foana nataoko. Dia tapahako amin'ny agnaran'i Jesosy devoly indra mpandefa famagno mpamono olo ino io mpamono vahiny amin'ny toeragna misy anay io tromba jiaby tsy tia vahiny amin'ny rano io ny potehina amin'ny agnaran'i Jesosy vita io aniany za nagnano raha io dia ao ombin'io io ombin'io dadarabe io andeha hiampita amin'ny rano io maty daholo anakiroa Anakiroa amin'ny omby izany maty teo satria saika hoe re vahiny re zany no ataony solon'ny raha io. Vao regniny hoe ho avy zany vao misy hoe misy mpanao tafika masina efa magnano koa izy. De nivangian'i Jesosy za hoe malaky ianao magnano asa amin'ny rano io fa misy ho faty amin'ny rano io reo mpanafika reo. De nandeha. Zay zany nahatsara an'ilay hoe tonga de miresaka Jesosy hoe misy feo. Zay nampianaran'i Jesosy amboalohany hoe hiresaka aminao za amin'ny fotoagna tsy ahaizanao raha ty. dia mila mihaino tsara dia mihaino tsara dia haingana fa ho avy ireo a roa andro tsy haviandreo a ataovy ny asa dia natao ny asa dia aombin'ireo aombin'ireo le mpimasy io vao nitsaka dia maty teny anankiroa nefa rano tsy tokony hahafaty omby nereo zany dia iny amin'izay nanomboka teo amin'izay ahoziko hoe tegna hoe hiasa amin'izay Jesosy amin'ity faritra ity dia tonga ny SL4 moa tamin'izay Dia rehefa tonga dia nisy anankiray izay narary tamin-jareo ireo. De rehefa narary le anankiray de faly aby ny mpamosavy tagnatin'ny tanàgna hoe zay fa zahay ndraiky zao no ma- mahery ny nefa reto mpanafiky reto, reto ny resinay satria reny taloha. Ny SL, ny SL4 zany nanokatra va tafaran'ny fefy reto. De rehefa azonay zay de vao tonga ny SL4 de andao, andao antsika andeha hanandrify a, fa misy raha karanjao karanjao aminay eto. De nisy rahona maizina be avy tato. De raha vao tonga moa re de nipotehana le, le rahona, afaka le, le rahona. Tantara ohatr'izany fa lava be le tantara fa fintimpintino kely. De tato afara amin'izay ne nandroso amin'izay ny olona, maromaro amin'izay ny olona tonga. Fa nisy fotoanany amin'izay za tsy nijoro satria za tsy nanam-bola. Zay le tegna mahalavo antsika mpanompon'Andriamanitra. Za tsy niasa, iry fianakaviagnako magnano anah tsinontsinona, le vadiko magnenjika anah hoe efa lasa adala za fa nialagna ny tokantragno fa lasa nandeha nagnano vondrom-bavaka agny, de agny anao sy ny vondrom-bavakanao. De tsy, tsy niraharaha de za raika foana za ndraiky magnano, magnano fiaignana anah tagny de farany za reraka hoe reraka hoa za Jesosy noana ny zanako, za hoa Jesosy noana. De niditra amizay le akamoko tao hoe tsy vitako ty. De rehefa tsy vitako de niverina taty Antananarivo za. De rehefa tonga taty Antananarivo narary mafy amizay fa navela tany ny ondry, lasa nakaina taty Antananarivo. Narary mafy amizay koa. Hozy Jesosy hoe raha tsy miverina malaky ianao averiko aminao daholo koa devoly jiaby nahazo anao ireny. Mafy nareo nahazo anah, raha mb-, zany anie mampabota be anah io satria mafy, hitanareo bota be za io. Mafy ny ady fa zany hoe miaraka amin'i Jesosy. De naharary amizay za tamin'ny corona igny raha volagniko zany. De nisy an'izay pasitera Samelina izay ato a, ato Antohomadinika ato. Iny nanonofy anah hoe haingana anao pasitera hiasana fa za nahita nofy anao aho ohatr'izao ohatr'izao. Kopaka tanana koa an'izay pasitera izay. Dia izy niasa taminah. Dia raha vao vita ny asa, tana miverina tonona ma atognony poste anao. Zay ry vavy moa samy côte côtier dia mifandray tsara ny rahanay. Tsy hoe tsy tsy mifandray ianareo a, tiako aby nareo jiaby. Ya. Dia vita ilay asa, lasa amin'izay za niverina tany. Dia rehefa niverina dia nanomboka teo amin'izay hozy Jesosy hoe andefasako olo amin'izay anare hanamboara, hanamboatra fiangonana. Nisy olo amin'izay nagnano hoe hanamboatra fiangonana, omenay parpaing nareo, omenay ciment nareo, hanamboatra fiangonana. Dia efa ho an'izay tany efa, efa ho kely sisa dia hitovy amin'ny tany nanandrano fa mbola tsy vita fa mbola zany ilay izy. Dia hozy Jesosy. Ah, tsy ohatran'ny tany nanandrano fa mba béton moa raha tiako volagnina amin'izany e. 17 sur 12 izy zay? 17 sur 14. Ya. Fa ny nay agny tsy biriky fa tonga de parpaing be lay olona nagnano anahy tsinontsinona hoe hoe io ny ny tragno ratsy moa fivolagnanjare ananjy. Iry fiangonana tragno ratsy ato. De amizao mandalo eo Mbô regnin-jareo, ah! Mangarongaron-doha aby lay na, hoy Jesosy, lay olo nagnano tsinontsinona anao. Zay lay izy. Lay olo nagnano tsinontsinona anao reo, hoy Jesosy, ataoko megnatra. Ataoko megnatra. Fa tagnatin'izay, nijo-, raha ny tegna nitadiavin'i Jesosy taminazy zegny le mijoro. Raha vao tsy mijoro anao, hoy Jesosy, raha vao, vao mahita ady kely anao, hilefa Antananarivo na ho ketraketraka, dia efa mihena ilay fanahy, fanahin'olo azy anao, dia mihena koa ny fitahiako anao agny. Fa rehefa anao arakaraka ilay mampiady anao, hoy Jesosy, hanofana anao mitroatra. Zay. Rehefa hitanao hoe miha mafy ny ady, hoy Jesosy, efa ambadika ao ny valim-bavaka anao. Zay zany ny ampaherezako antsika. Ndao aloha tsika ataontsika ty hira ty hoe Jesosy ô indreto ny olonao a. Zay hira mba ohatran'ny hoe mba ataoko foana ao am-piangonana ao hoe ndraikindraika Jesosy mila ho reraka e fa mba tazantazano. Ataontsika zay hira zay. Jesosy ô indreto ny olona manatona anah, manatona anao mba ho vonjena, manatona anah, manatona anah sa ho ve kely finoana ho anao Jesosy ka mila hery mamaky ny efitra, efitra dia mety solafaka raha tojo fiakarana, karana dia mety soa hery kere hoe. Io ihany Jesosy fa mbola malemy. Tazantazano e! No an'i Jesosy fa sao dia reraka. Fanahy ô, fanahy masina ô midina, jereo ny olona, olona fa sao variana, izay matory, izay matory mba foha ny fanahy e. Masina ao Jesosy afafazo. Mamaky ny efitra, efitra dia mety solafaka raha tojo fiakarana dia mety tsy ho afaka erikereo e Ihany Jesosy fa mbola male tazatazano e Jesosy a. Zany Jesosy nihira mba nampaherezana ho anah Jesosy. Tamin'ireny adiko ireny Jesosy a. Reto ny mpanomponao Jesosy manana ny olany koa anie reto a Jesosy e. Fa anao Jesosy Kristy manana hevitra heverana ho anay. Tsy hitondra loza akory zegna Jesosy fa hitondra anay amin'ny fiadana. Tahaka nanaovanao anah Jesosy raha ketraka anie za Jesosy dia tonga foagna anao mampahery e. Dia mba ataovy karahanjegny koa Jesosy reto olo tonga eto niany a! Aza atao tahaka ny idiranjare kato Jesosy niboahanjare fa ataovy tegna miory satria anao zao Jesosy mitady olo tegna hivavaka, mitady fifohazagna tegna hijoro, zegny ny tegna tadiavinao Jesosy satria andro farany zao ianao. Dia avia foana Jesosy a! Mbola mitenena foana ianao fa za any am-paladinao agna Jesosy fa ianao mitombo za mihena Jesosy. Misaotra Tompo malala. Amen. Ah, dia zay moa mba hira mba rehefa reraka za dia mihira reka eny za dia ampariko amin'i Jesosy eny foko. Za Jesosy hoa tia anao a. Zay mba ampaherezako antsika rehefa mba misy fotoagna reraka. Henoy foana Jesosy. Nitondra an'ity tant- no- ity fijoroagna vavolombelogno ity zany androany tamin'i Dada. Nandeha taminazy tao za hoe zaho a Dada nisy fijoroana vavolombelona nataoko tamin'ny talata, mbola mandeha zany androany. Dia notantaraiko aminazy ohatran'ilay teo iny. Dia hozy hoe misaotra anao hozy fa Jesosy hozy tia anao a, ary hitan'i Jesosy hozy fa vonona ianao fa raha olona tsy vonona hozy tsy ampahitan'i Jesosy an'izany. Fa vonona ianao a, hanao ny asan'i Jesosy a, dia mahereza. Dia izao hozy ny fampianarana ataoko a, le le vavaka hitanao hozy ilay vavaka ilay tonga dia mahitsy. Zany ozy izy nivavaka dada. Za ozy rehefa mivavaka tsy mieritreritra na iza eo anilako hoe na iza eo anilako hoe fa banjina an'i Jesosy za. Zay ahatongavan'iny vavaka iny amin'i Jesosy ozy zany ny tanjoko. De ampianarin'i Jesosy koa ozy ianao hagnano an'izany. Rehefa mivavaka ozy aza mieritreritra ny gauche na droite aza mieritreritra misy raha tsisy ary misy zao ary misy zao ary fa ataovy hoe e Jesosy. Dia rehefa mivavaka ozy aza mba magnano vavaka mikoropadropaka. Fa rehefa mivavaka ozy dia mangala coin tsara dia mitony tsara. Dia alefa amizay ny vavaka. Dia manàna fanantenana fa iny vavaka iny regnin'i Jesosy rehefa manam-panantenana. Dia mampianatra antsika amin'ny anaran'i Jesosy. Izay mba nataon'i Jesosy anah dia mampianatra antsika hoe rehefa mivavaka Aza mizaha an'iza, aza mizaha an'iza. Aza mizaha problème anao na hoe nisara-bady anao na hoe mafy ny trosako amin'ny fa raha olo mbola nanagnan'olo trosa za hitanare io nisy zafikeliny aby ny anahy trosa nisy zafiafy ny trosa za hitanare io fa hozy Jesosy hoe efao ny trosako fa rehefa ifenao hozy ny trosako tsy hitanao aby agnalako trosanao jiaby reo. Dia nagneky za oui chef hoy za, za mba mahehely an'izany moka, oui chef. Ya. Dia nataoko raha mbola zegny fogna Jesosy hoy zaho, ataoko daholo zay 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 vitako. Za tsy hoe mirehareha fa Jesosy foana nomena voninahitra. Fa aminay ao agny ny zaraina roa zay fiangonana zay satria mba efa nitombo alongany ny olo, mba efa nitombo ny olo. De tamin'ny tanàgna i tapitra hatreo le le raha nivolagniko teo. De amin'ilay tanàna ndray mbola naniratsira foana re indrindra fa ty ty rahan'i Jesosy ty manko raha tegna nenjehandreo anay ao. De nisy indray mandeha amizay nisy olo naratra, naratra be le olo tamin'ny tanàgna io, nisy zazavavy zay. Nanao baolina tany dia tonga dia nianjera, tonga dia ilay volo, inona moa volo? Bambou, ba, bambou, volo fiteninay anazy tany, bararata. Ilay nitapahana indray mandeha karaha an'iny dia ilay lavalava be ilay ilay araha maranitra be iny dia nianjera tamin'io i zaza io. Ohatran'ny hoe roa andro zareo naniratsira anay tao satria zay ao ilay manao vavaka nisokafana moa rehefa nasain'i Jesosy sokafo ny maraim-baovao, sokafo ny alarobia-pifohazana, sokafo foana ny fiangonana dia narahako izay. Rehefa narahako izay voakitikitika amin'izay re dada Rabe jiaby ireo. Dia naniratsira amin'izay zareo, niparahanay ran'i Jesosy ilay fiangonana anay, ny tokotanim-piangona. Dia magnelingeligna anjareo dia nahay vavanay tao zareo hoe fiangonagna tsisy raha lagnanazy miseho milay tsisy raha tsy nivolagnindreo anay. Dia hoziko tamin'ny mpiolo dekona niaraka taminah tao satria ry dekona nampanofana dekona za tamin'izay aza misy mamaly fa mbilà foana zareo hitabatabana. Dia nitabataba rehefa reraka hoa izy mijanona. Dia tsisy namaly zay. Roa androny amin'izay niseho io zavatra io. Nianjera i zaza avy tany dia rovitra daholo iny amin'ny rahany iny. Dia hitady lakana andeha any Ampasimbe Manantsatrana zay ny zay vao mahita dokotera. Ilay rà nefa efa may militsi-drà ilay zaza. Dia farany amin'izay novolaniko ny reniny. Mino ve hoa anao fa Alaina amoron-drano zay amin'io miandry lakana, efa ny olo jiaby zay ndray manko raha aminay agny raha ohatra hoe misy resaka fahafatesana na aretina, tonga daholo olo jiaby avy any avy ambadika any maromaro tsika reo olo manodidina eo, de samby miteny am raha zay tiany ho tenenina mikasika ny zaza io, de za amizay any ampiangonana any de nisy nihazakazaka nandeha aminah hoe andana pasitera fa misy raha karanjany ne rô amoron-drano ary e! Hosiko hoe ohatran'ny nisalasala za dia nitodika tamin'ny hazo fijaliana za hoe ahoana Jesosy ny amin'izany? Dia ohatran'ny nisy feo tonga taminà, andana, andana fa androany nanehoako voninahitra kozy Jesosy. Tsy nasiako araha fa tonga dia lasa za. Dia olo jiaby regny tonga dia nivakivakiako ohatran'ny mba sefo reny za avy tany nivakivakivakiako ilay olo jiaby. Dia Nantsoviko ilay reniny. Mino ve hoa anao fa i rano manantsatrana io, rano be nereo zany e, rano mandeha amin'ilay andalovana lakana zany. Tsy andeha hialaka rano agnaty tragnonay hoa za na rano mipirina ary fa hialaka rano amin'ny siô atsika dia ho hamasinina dia ho atao amin'ny ferin-janakanao io. Anao foana hoa ny anontaniako an'izany fa reto olo jiaby reto tsisy hino an'izany. Dia hoziny hoe zany arô izy efa tsy tsaja ozy tsisy vola hitondragna any am dokotera, raha indesina am dokotera i vola be za tsy manambola. Eny ary. Za tsy nivolagna amin'iza n'iza fa le pi le olo niaraka taminah teo nda nangala rano ariko de nataoko mafy be mintsy ny namasinako an'i rano io. Regny le naharegny teny naharegny de amasiniko Jesosy ataovy raha anaty ao Jesosy mba ho hitan'olo jiaby fa maventy anao Andriamanitra ivavahanay a Jesosy. Amen. Tsy natao lava lava vavaka zany. Amen! Tonga dia nisasanga tamin'ny anaran'i Jesosy amin'izay le le fery. Fa ambarako nareo izy ity zany, tsisy firy minitra hoa, tonga dia nikatona iny fery iny. Tonga dia nikato. Misaotra Jesosy. Tonga dia nikato. Dia le manenjika moa fa tsisy nanontany intsony fa tonga dia ohatran'ilay fialan'i Jiosy tamin'ilay viavy ilay nijangajanga. Le fa le tafara tagny tonga de hum mba mise hum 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 lasa tagny de zay vitsy kely sisa teo de ahoana ho anao hozy ta- tamle zaza ah za fa tsy magnino za fa tsy fanina tsony za fa sitrana ao andao hiaraka hiverina andeha ho hiverina antragno fa za mandeha mitady dokotera tsony de nanomboko tery tsy naniratsira anay tsony amle ran'i Jesosy fa gina daholo ny ray tana taloha zany za tsy raha ataondre pasitera zany fa tenenindreo amin'ny anarako Mbola tsy kilo zany koa ary fa ataonjareo kilo a kilo! Zany ny ataondreo ana a kilo! Tsisy dikany antegna, tsisy dikany. De indraindray anao a, ohatran'ny hoe misy le pasitera nama le fiangonagna hafa reny mba miaraka aminao eo, ndraikindraiky mba miaraka, fa za raika ny atao tsisy dikany. Fa reo hajaina tsara hoe pasitera a, zegny eo anie, fa zaho, za tsisy dikany, kilo agnarako, kilo! De tsy maninona hoa, fa nanomboko tamin'izany, Mandeha Antsiranga satria agnaty rano be agny daholo manko any mifankahita any misasa agny manasa lamba de mba manao hoe ah akory ma pasitera ah i misy tany hisasagna pasitera eh i misy tany malalaka misy raha karan'izany tsy hoe mirehareha fa le hoe fijoroana antsika zany rehefa maharitra amin'ny fanenjehana rehefa tsy miala amin'i Jesosy ho avy Jesosy hanandratra Rehefa tsy manetry tena, fa nisy fanetren-tena tanatin'izany, rehefa manetry tena anao, ary izany nampianarin'i Jesosy anah voalohany za alefa any hoe manetry tena anao a, zay a, oui safe. Dia rehefa hitan'i Jesosy fa nanetry tena, nasehon'i Jesosy amin'izay hoe raha jiaby tsy hain'ny mpagnano fagnafody gasy. Tao daholo ne ry Dadarabe tamin'ny zaza io narary zany e. Nivolagniko mamany, ino eoa Dadarabe nare sao dia mba ampiasainare malongany aloha ka za mbo hagnano ny anah. Ah, tsisy raha vita re pa mamy fanombako tamin'izany. Tsisy raha vita re fa mbo anovo re zay mba fahaizanao anazy. Tsy fahaizako zaho fa Jesosy ny anah nindesiko. De karan'izany de zay ny fandehan-draha agny sao de efa mandeha de mandeha ny lera. De ah, tagnatin'izay moa za le devoly niroasiny taminah zegny, Tromba no agnaran'ny devoly taminah. I Tromba io napetraky i bebe anay tam i maman'ny mamako. Nitaiza olo moa i maman'ny mamako io. De ny raha tegna tsy nampino anah tam'zany hoy za araka ilay nivolaniko tamin'ny talata rehefa magnano raha io zareo de mba tsirihanay zahay zaza eo amin'ny dimy taona eo de tsirihanay magnano karaha ny andao antsika mba handeha hizaha i raha jiaby anon'iry dady ato de tsirihanay de vonoin-jare jiro de rehefa vonoin-jare amin'izay jiro malaka kapoaka amin'izay re de ataondreo amin'izay de reo ihany magnova ah ho avy zahay atao karapakarapakarapak reo ihany magnano karapakarapako. Memako pasteur aty aloha mba omeko. Zany. Zany. Azonareo ve zany tantara izany e? Ah, mino aho fa azonareo zany a. Anisan'ny tsy nampino anazy tamin'ny fanompoan-tsampy zany manao an'io le manao fanompoan-tsampy de nitazaniny kay zareo ao manao an'le fe kely aiza ka zany hoe mpandainga e, sady mpandainga no Rainilainga, hafatrafatra raha misy hafatra Pasitera ho an'ireto mpino ireto amin'izao soa. Eny tompoko, zay no tsy ninoako an'ilay mpagnanao ody gasy. Dadiko zany tena nitaiza olo. De hoziko tam je fa za zao le maraha be na ohatra hoe manontany an'i Jesosy, ino ary ka Jesosy mahatonga nahazo olo anefa ny anay bebeko tam'zany. De hozy Jesosy hoe Ana amarinin'ny devoly foana zany le raha ataony eo. Mba hagnino? Mba azahoan'olo ny azahoany client. Mitady olo karaha olo marabe client iny koa anie izy e. Fa lainga daholo ozy raha ambadika any ao. De zay nahatonga anah hoe za hoa rehefa maventy agny hoa za tsy mba andeha hanompo hagnano fanompoan-tsampy dadiko io moa no tena anah satria za no vavimatoa any amin'ny amin'ny zafikely de hoe rehefa lehibe ozy ny anao anao mis- misolo asa anah ty. Ha! Anoa manao ilay fanompoan-tsampy dia za nivolagna taminazy hoe za hoa dady tsy mahavita mandaingandainga anareo anie hoa dady mandainga za dimy taona tamin'izay anareo anie hoa dady mandainga dady moa fiteninay anazy ia dia nanomboko teo za hoa rehefa lehibe tamin'izany za nivolagna an'izany rehefa lehibe hoa za hitondra fanan'olo amin'i Jesosy fa tsy hitondra fanan'olo amin'ny lainga io aho za hoa hagnano pasitera mbola tsy haiko aby pasitera za kay raha nivolagniko io Tanterahin'i Jesosy amin'izay tato afara tato. Izay. Fa Mahatadidy be zany i Jesosy io a. Mahatadidy be. Ay, mahatadidy be io a. Ampy angambany izay fa efa reraka nareo hitahino sady zarazaraigny ilay raha ato dia mampahery antsika jiaby. Mampahery antsika jiaby amin'ny agnaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta za a. Tsara Jesosy. Tsara Jesosy, tsara Jehovah ho an'izay olo magnantegna anazy edy e. Sa tsy zegny le teny ao? Ho an'izay olo mino anazy, ho an'izay olo mankatò anazy. Fa maro tamin'izany fotoagna taloha zany ne za mandeha mivavaka e. Zahay vao teraka anie de efa nivavaka e. Fa za tsy niasako loha hoe hoe karakôry ny mivavaka zany. Fa mandeha foana za, rehefa tany tanora za de rehefa tonga ao hoe mba misy lalahy tiatiako ato sa zay ny raha nitondiako ao. Mizaha paozipaozin'olo tiatiako. Fa za tsy niasa loha hoe hibebaka sy hagnino zany. Fa amizao hozy Jesosy a, za tegna mitady olo hivavaka. De atsika jiaby raha ohatra mbola tsy tegna regninao hoe tegna hoe mivavaka, Tegna hoe mivavaha, tandrigneso tsara feo an'i Jesosy, ialà ny ratsy. Za tamin'izany nibebaka agnatin'izany ozy nare hatramin'ny voron-dôha anahy ty nampibebahan'i Jesosy ty voron-dôhako. Ty voloko ty tamin'izany natao le coupe garçon kely reny. De nampibebahan'i Jesosy hoe volonao io koa anie nijejojejonao e. De bebaka za Jesosy tamin'ity. Ohatran'ny misy misy fitaratra be de hitako eo daholo raha jiaby momba anahy. Dimy tao. Ia. Le tamin'iza le alohaka zay le za alohaka za agnaty alohaka za tao atokana mpiandry moa tamin'izany tonga Jesosy nampibebaka anahy hoe misaraka amin'izay hozy izy ny. toetranao taloha amin'izay a, hiandrondron'Andriamanitra amin'izay ianao dia ampianariko amin'izay ianao. Ndana aloha anao bebaha daholo aloha raha jiaby reto raha te hahita ny voninahitrako anao fa hampiasaiko anao. Mipetraka eo amin'izay ny télé be alohako eo. Dia eo amin'izay paoziko tamin'izany nareo izany e. Tsy haiko firy taona lasa tany. Miaraka amin'ny voloko kely miaraka amin'ny kavy be anah. Io i Jesosy ianao. Ahoana fijerinao an'io? Tegna megnatra. Hay ve ho'a zany Jesosy ohatran'ny misy mokon-doha be zany ato amin'ny arahako ato. Ratsy nareo zany e. Ne tamin'izany fotoana izany anefa ny tegna nankafiziko tegna hoe tsisy raha karaha anah. Dia hitako eo amin'izay io sariko io. Ho, za kay ho'a ty be hatoka be ty ho'a. Ohatran'ny hoe hitako aby raha jiaby ty. Dia hozy Jesosy tsara izy sa ratsy? Bebaka moa ao amin'ny tomany ao dia miratra indray maso. Dia ahoana ianao amin'ny kavibenao? Hitanao hozy ilay vaskri be ireny karaha an'iny hozy ianao. Bebaka, tsisy, tsisy hoe tsisy, tsisy lera hijanonana ianao izany vao mitraka anao dia hitanao eo indray sarinao dia araka ilay fitenina aminay hoe ao ny sarinao hozy indreo. Izay moa fiteny aminay ho any. Izany raha malaza aminay ho any hoe ao ny sarinao pasteur rehefa tsy hagneky zareo amin'ny raha ataon-jareo dia vao mitraka anao dia efa hitanao eo indray dia ilay paozinao ilay miaraka amin'ny akanjo ilay mamoaka mamoakamoaka aigny ato. Ahoana ianao amin'io pasteur? Dia ohatran'ny hitanao aby hozatra, ilay hozatra ilay Ino hitanao le squelette le olona efa maty raha reny? Ohatran'ireny ny raha hita eo fa zany hoe miakanjo fotsiny. De any jusqu'à any amin'ny tongotra zahavana anao amin'izay ny vernis-nao de karaha le tsy haiko angaha raha mitovy anazy e, tena tsy haiko fa za foana marikoty reo i Jesosy toetrinao. De mibebaka fibebahana, fibebahana tamin'izany tsy vita hoe mibebaka za Jesosy de mibebaka za Jesosy a, zay Jesosy amen fa tegna hoe raha mbola tsy miboaka ozy ranondelonao io. Haintsika ranondelo izany? Atsika zany raha vao nibebaka raha anakiray ohatra hoe amin'ny vavakelinao eo foana mibebaka za Jesosy fa nangalatra tary, amen! Tsy mahazo Jesosy izany atsika. Zay le hoe zay rehetra mitady anahy fatratra. Tsy izay ny tenin'Andriamanitra? Zay rehetra mitady anahy fatratra hozy zay ihany no mahita. Dikan'izay mitady fatratra zay tsy vita moramora le fitadiavagna anazy. Aza magnamia tsigny an'i Jesosy atsika raha ohatra narary amam-polo taogno tsy mbola naiva. Mbola misy raha ka. Mbola misy raha tsy vitatsika fibebahagna. Misy trosa araka ny volagniko te igny raha tsy voalohanao trosan'i Jesosy. Ny anahy zany nareo tsy hitahitako marigny na nisy ny sasany nagnano hoe raha taloha zany za nanagnan'olo trosa zegny mihodigny asa ataontsika hoe atao za de mihodigny agny amy tsy hay firy kilomètre agny milefa olo, milefa olo managna trosa. Fa rehefa tegna nibebahako, i trosa iny ndraikindraiky tsisy dikany raha andaniagna anazy e, lanilanigna foagna, vidividianagna lamaodin-draha tsisy dikany. Dia avy amin'izay tonga amin'izay ilay tompon-trosa mitaky ahezigna vava amin'izay. Hoe anao koa tsy ampahafirin'olo managna vola amin'olo anao io, antegna ndraiky ny mahay vava amin'ilay olo. Dia hoy Jesosy hoe bebaho daholo trosan'olo jiaby nohaninao tamin'ny hadalagnanao daholo nihinagnanao igny fa tsy ataoko vita mora i. Azontsika raha volagniko izany. Dia nibebaka, rehefa nibebaka, tegna nibebaka satria tsy aloa volan'olo, misy zafikeliny hoa ilay trosa. Aiza ny aloavanao trosa misy zafikeliny izany. Fa dia nindesigny tamin'i Jesosy hoe, Jesosy a, nohaniko tamin'ny tsisy dikany volan'olo tô. Nataoko karanjany hô Jesosy ty kara ty vola nindramiko ty. Mila atao tsiraikiraiky karanjay. Nandehanako niantsena t'Analakely hoa. Tsisy dikany ne zagny hozy Jesosy lanilany am tsisy dikany e! De avy eo nare magnamia tsigny anah hozy Jesosy. De nibebagny nifoaka ranondelo nifoaka ranomaso mitambatra aminjay zare roa re tsy fantatra tsony. Izy regninao aminjay agnaty vava agny masirasira izagny de ately. Tsy mora nareo zany e! Atelinao agny de igny zany ohatrany hoe fagna- fagnafodiny raha jiaby agnaty agny koa angamba. Dia rehefa vita izay dia mifanena amin'izay ny sasany magnantso hoe ambilao agny fogna anga trosa igny fa tsofinay rano anao. Dia ny sasany magnano hoe rahavavy a, mbô fa hitanay anao nanompo an'Andriamanitra, nivangi- misy nagnano hoe nivangian'i Jesosy izay hoe zahay ndraiky ary ka hono hagnampy anao. Nisy nagnano zegny? Nisy nagnano an'izany hoe nivangian'i Jesosy. Ho an'i Jesosy irery ihany izay. Misy rahavavy misy nagnano an'izany. Eh, mampalahelo hoe nivangian'i Jesosy izay rahavavy. Trosa maromaro izany fa tsy hoe trosa roa aligny na iray aligny. Hoe volagnin'i Jesosy izay apetraka hono igny trosa igny fa anao hono mampalahelo kely ka zahay mbô afaka hagnampy anao amin'izay tokony hagnampianay anao. Oviana anao hiverina any amin'ny toerana anaovanao asan'Andriamanitra fa ty mba misy anjara biriky kelinay tamin'izay. Fa tegna hoe. Nanomboko teo zaho hoe Jesosy, vao may zaho nazoto amin'izay nibebaka amin'ilay sisa tavela satria mbola maromaro ilay tavela. Bebaka Jesosy ah, tsy hagnano io ka Jesosy, tsy hitraosatraosa io ka Jesosy ah, tsy hagna. Tapitra. Misaotra Tompoko. Fona raha ohatra maherihery be ny fiteniko. Fona sa. Aminay ao agny manko raha ohatra malemilemy ny na mitory teny ary ao am-piangonanay ao Ambatolalaka zany tsy maintsy asiagna saokasaoka kely fa raha vao atao malemilemy tsy mampihontsogno foan-jare mandry zare oh mandry. Fady atao karan'izany. Are jiaby mifohaza amin'izay alefa maloka hira agnalagnelagnela ny toriteny alefa malonga ny hira. Fohazan'ny mandre ho zava ambony ary. Misy sasany fohazan'ny mandre dia alefa aloha hira dia alefa hira dia alefa ndray aloha tenin'Andriamanitra sady misy fampianarana dia alefa karan'izany. Tsy mora anie reo e! Fa dia mba ndeso am-bavaka. Za zao tamin'i dada tao niany hoe za oa dada mba te hatavitavy kely za fa raha mpitandrina angamba za no tena kely indrindra amin'olo jiaby. Mbola misy resy. Za kosa tsy hagneky resinao pasteur andao tsika miara. Dia mba nampahery anah moa i dada hoe nome izy naregny za nagnano an'izany. Dia ozy hoe anao farany kely dia eny hoa zaho mba mijery fa zaho ohatran'ny izay hitako ohatran'ny bolibolangina aby fa zaho dia ozy dada hoe anao io moa mba mahery mihinagna calcium sy hanina fa mba mihinana an'izay. Fa ankoatran'izay ozy dada Jesosy mitombo izany aminao, anao mihena. Izay no nametrahan'i Dada azy. Ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra fa ho antsika kosa ny fiadana. Dia mahereza tompoko. Raha misy ady ianao iny ihany, amin'ny androany izao fiainagnanao izao misy ady, tsy mbola akory ny hiafaran'ny fiainagnanao. Fa Jesosy mbola magnamboatra anao io. Zay. Mbola magnamboatra anay i Jesosy matoa mbola io ny ady io. Fa tsy hitondra anao amin'ny fahafatesagny fa hampianatra anao hivavaka. Agnontany a Jesosy hoe ino a Jesosy antony mahatonga ity mbola tsy afaka. Fa atoron'i Jesosy. Indraikindraiky anao asa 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 asanao vao nomaly zao zany na nisy olo nivangian nisy niantso anah de nandefa raha de za pasteur ohatr'izao ohatr'izao de rehefa nalaka valim-bavaka za de anao hono tendan-kanigny loatra zay raha hitany de hohaniny aby hohaniny aby hohaniny aby Nefa hoa misy misy ohatrany misy devoly ohatrany kankana kely zany agnatiny ao zay ny raha hitako aminazy de me maventy amizay i kankana io de isaka izy mihinagna raha io magnano bravo le devoly agnatiny ao mahazo aigna le devoly agnatiny ao de karanjegny koa ny fahotagna-tsika atsika amy fahotagna io koa ndraikindraiky ohatrany hoe makafy fahotagna zegny atsika Ohatrany hoe matsiro izy zany a de mihina, matsiro izy zany a de mihina, de me misokatra le va a aminay agny manko misy harato, harato fa fanjonoana trondro reny, de arakaraka ny ohatra anao zao misy trondro avy ato ka avy afara ato avy akato ny ny harato, zay mandalo amin'igny eo sarotsarotro afaka. Dia karan'izay nampa nanazavan'i Jesosy anay hoe olo le olo tsy mandositra fakam-panahy, ny fakam-panahy moa ka andosirana fa tsy tsy toherina fa raha toherina ahy ianao tsy hatohatra an'izany fa mandositra milefa. Fa ny ny fahotagna ozy karaha ny biby agnatin'ny viavy io liagna hanigny foa, mihinagna foa. Dia ohatra zao misy fahotagna araiky tafiditra. Ohatra hoe mandainga hely zao fahotagnanao tafiditra igny, tsy mijanogno amin'igny lainga igny reriky le fahotagna miditra. Mazava amintsika? Ohatra zao ty hoe, ohatra zao hoe zatra mandaingandainga hely, mandainga hely. Tsy igny lainga igny foana ny fahotagna miditra ao fa mitady hafa koa izy namany. Asa atao, asa mitarika, asa mitarika magnino ndray koa, asa mitarika linady ndray koa, asa mitariky mahidy, kahidy, ino mahidy? Mahihatra, asy mitariky tia tia tegna, asy mitariky mifosa, asy mitariky miangala, misy raha misy raha magnaraka foana iny. De rehefa tonga agnatin'io io harato io amizay oziny, sarotra amizay oziny miala aminazy. Rehefa tafiditra zegny le fahotagna raika iny, sarotra amizay, zay mahatonga antsika misaringitra amizay daholo problème jiaby, tsy hita tsony varavarana hiboahana. Fa raha ataontsika ohatra zany ianao zatra mpandaingandainga io, mandosira malaky ianao tsy handainga intsony fa efa misy namagna io lainga io efa faro. Tsy haiko mazava amintsika. Aoka zay fa sao dia reraka loatra nareo fa. Amin'ny magnaraka ndraiky. Tantara mitohy moa ilay tamin'igny Pasteur. Tantara mitohy ilay tamin'ny talata dia tapitra aloha ny tantara zany dia amin'ny magnaraka ndraika. Tsy haiko hoe misy fagnontaniagna, raha misy fagnontaniagna dia afaka mamaly. Aa zao no ataontsika hanao hira Pasteur mitarika hira dia afaka tatazana ny fanatitra aloha dia hiditra amin'ny tapany faharoa amin'izay indray a Pasteur Fetra. Misaotra ny tompony amin'izany. Mahery sa tsy mahery e? Mahery Jesosy sa tsy mahery e? Jesosy mahagaga fa rehefa tena any amin'ny faritany izy io tena maneho mihitsy satria ny olona any rehefa mino dia tena mino. Dia izay no isehoan'i Jesosy. Be dia be ny lesona nitsoahana teo fa andao hitarika hira Pasteur aloha dia ao anatin'ny hira izy tena mahay mitarika hira fifohazana be mihitsy dia mba hanao asaina ianao Pasteur tarito ny hiram-pifohazana tatazana fanatitra midry Pasteur Fetra ao aorianan'izay izay hira hamangian'i Jesosy anao teo raha somary fitipitinina zany ny teny teo dia mila mitory foana tsika tahaka an'ilay namany niteny hoe ndao akia hivavaka ny hafarany resy lahatra ihany dia maro ihany koa ny ato hoe Misy niteny izy teo hoe, aa na dia tsy tena mbola nino ary aho dia niteny fotsiny hoe eny e, ny amin'izao aretiko izao dia hanaiky ihany aho aloha Jesosy. Dia io ilay tenin'Andriamanitra hoe andramo ka izahao fa tsara Jehovah. Dia tena ohatra, za koa ohatra an'azy za mihitsy tamin'ny teny mpiandry, eny ary e, hino ihany aho aloha. Tsy hoe ihany fa hoe eny ary raisiko ihany fa za ao anaty koa tsy tena mbola, tsy tena hoe tena nino na tsy nino fa hoe eny ary aloha. Dia nasehon'i Jesosy aho. Dia araka ilay teny teo koa hoe rehefa nanomboka nivavaka hozy izy tao amin'ny fiangonana dia nijery ny tenako aho ohatry ny miboridana dia izay ilay resahantsika hoe tsy voatery tonga dia teneniny eo no eo hoe esory ny patalohanao na alao ny lokomenanao fa rehefa tafahoana amin'i Jesosy ilay olona ka mandray ny Fanahy Masina dia misokatra ho azy ny masony dia mahita izy hoe ary za zany hozy ohatry ny hoe tanjaka ny tsy fahampian'ny herin'ny Fanahy Masina dia lasa midiliritsika be ilay olona Fa rehefa nivavaka izy an, izay ilay nahatonga azy niteny hoe vao nivavaka teo amin'ny hazo fijaliana aho nandohalika, dia nijery ny tenako aho ohatry ny hoe mitanjaka izany. Ilay Fanahy Masina no nanokatra ny masom-panahiny. Ka raha vao ny fiangonana iray, ny hanjakan'ny herin'ny Fanahy Masina, mahiratra ho azy ny mason'ny olona. Tsy mila dilirina be izany ny olona fa tonga dia mahatsapa izy hoe tsy mety izany ataoko izany. Fanahy Masina rehefa tonga, Izy no mampianatra, Izy no mananatra. Izay koa anisan'ny lesona nitsoahana teo izay. Dia ilay hoe Jesosy rehefa miteny misy fitiavana. Andriamanitra mihitsy Jesosy dia tena fitiavana satria Andriamanitra fitiavana Izy a, mampibebaka Izy a, manoro lalana Izy ny amin'izany. Ary faraparany teo dia rehefa mivavaka dia mila atao mahitsy. Tena mivavaka ianao dia ataovy mahitsy, ataovy ohatran'ny hoe eo mihitsy Jesosy a, tsy ny eo akaikinao Izy no resahana fa tena miresaka amin'i Jesosy ianao a, ataovy mahitsy, aza aholikolika mihitsy izany rehetra rehetra izany a. Izay anisan'ny lesona nitsoahantsika tao anatin'izany rehetra rehetra izany a. Raha akapoka izany izay rehetra rehetra izay, fitinina anankiray a, Velona Jesosy a, miasa Jesosy a, manasitrana Jesosy. Raha hainy ny nanao an'izany, tena izany hoe tataka ny tongotr'ilay olona tonga dia ataty ny ràn'i Jesosy io, sasantsika io fa tonga dia mikatona ny fery. Amintsika aty izany ohatran'ny hoe zany ve tsy hiresaka be, fa ho an'ny olona tena mino izany dia tena afaka mahita ny voninahitr'Andriamanitra. Dia araka ny teny teo hoe raha hainy natao tany izany a, hainy ataony amintsika izany. Ianao eo am-pitoerana eo izany rehefa misy teny renao ka mandona anao dia teny mihitsy hoe Jesosy a, hainao natao tany, ataovy amiko izany. Mino an'izany aho. Aona tsara ny atao tsy eo am-pitoerana a! Mino an'izany aho. Raha hainao natao tany izany Jesosy, za tena mpanao an'izany mihitsy. Za raha vao misy olona miteny eo akaiky dia miteny an'izany ao anatiko ao aho. Za koa Jesosy mino aho fa raha hainao natao tamin'azy izany aho dia hainao atao amin'ny fiainako izany. Dia isaorana ny Tompo fa anisan'ny tena nampahery ahy koa tao anatiny hoe za tsy maintsy mihena fa izy tsy maintsy mitombo. Dia mameko ny mahereza ianao Pasitera ao anatin'izay rehetra rehetra izay. Isaorana Tompo. Ndao tatazana ny fanatitra mitarika hery Pasitera. Sangan'i Pasteur Fetra aorianan'izay. Eny tompoko. Ah, misy adinoko hely fa eo za ohatran'ny hoe misy fanahy masina maharaha anah. Amin'ilay hoe resaka nisy tromba ho za, za ny anaran'ilay devoly ilay natao taminah zany, zany ilay nitompoan'ny bebeako. Dia io tromba io ah rehefa rehefa tsaboraha moa zany ny ataonay ataon-jareo any fa tsy izahay. Io tsaboraha io mitovy amin'ny famadihana aminareo aty fa ny agny zany magnatitra magnatitra omby zany ny vonoiny. Dia ilay omby io izay moa ny tohan-kevitra nataoko tamin'izay nanao ara namarana fianarana tato. Dia rehefa magnano raha io Indesigny agny aby zay tsara jiaby amin'ny omby io hoentina any amin'ilay devoly. Zay raha tsara momba an'io io raha io, io omby io dia hoentina any amin'ny devoly. Dia ohatr'izay zany ny ataon-dry dadinay rehefa mividy lamba koa, mividy lambahoany farany tsara hoentina any amin'ny vato, misy vato zay moa fanaovan-jareo azy. Dia rehefa matoa koa io vary io, alainy koa ilay farany tsara koa amin'ny vary io dia indesigny ihany koa amin'ny vato io. Isaoragna an'ilay dada dahy ry dadilahy be ao. Dia zegny raha tsara amin'ny fiaignana ny ry dadinay io indesigna amin'ny ry dadibe agny daholo. Zay zany le raha. Dia rehefa rehefa sintahigny zany tromba io a, sintahigny zany ohatran'ny hoe ampakarina mihitsy, tegna anaovagna fety be, vidiagna vôla be mihitsy. Indraindraina tegna anaovagna fety be mihitsy. Dia rehefa ho faty amin'izay i dadinay io, nafindrany aminahy, tsy haiko aby lera namindrany raha io aminahy. Fa rehefa niroahagna amin'izay agnatin'ireo mpiandry ireo mandroaka devoly, misy misy mpia- misy olo hono tsy mahatadidy fa ny anahy zany ohatran'ny hoe vao voalohany foana za tsy nahatadidy fa rehefa mpan- mpanimpirimpiry za ampahitan'i Jesosy anahy amin'izay le le antony. Dik- roahagna devoly, devoly nitsabo raha, mihinagna raha jiaby tsara amina omby. De asehon'i Jesosy eo hoe raha dikan'io oziny e, zegny raha tsara jiaby aomby zany mokany farany haregna amin'ny raha amin'ny malagasy tsy zay? Raha aminay antsinanana agny olo managna omby zany olo mpanambola, de le raha tsara amin'ny hariagnanareo indosinareo amin'ny devoly de hozognon'Andriamanitra aminjay nareo. Zay gn'agnazavan'i Jesosy anahy hoe zay mahatonga anareo zahay raha tokony ho izy zahay tsy tokony olo sahiragna zany satria managna lanjorofo be iry bebe anay io fa ny raha misy ohatrany hoe tsy hita mandeha aiza zany le le jorofo le raha tsara amin'ny fiainagna anareo ozy Jesosy amenareo i dadilahy na i dady devoly de voaozogno nareo. Tsy misy raha manjary fiaignana nareo tsy mbô tsy mbô manan-kariagna zegny nareo satria le hariagna be i megna devoly. De karanjany koa ohatrany hoe le lamba, lamba tsara tokony ho tafianareo aterinareo amin'ny devoly. Dikan'izegny farany ratsy lamba re tsy mbô hanagna akanjo tsara zegny ozony fa akanjo faran'le tsy tiatian'ôlo, akanjo farany raha tsy manjarinjary. Tsy mbô mahazo akanjo amin'ny boutique tsara zegny fô farany akanjo tsy manjary. De karanjegny koa ozy ny vary, na mamboly vary ozy nareo, le vary tsara satria le tsara amin'ny vary io alefanareo amin'ny devoly, are olo farany sahira, farany mosary, na mamboly vary are de andifasako valala vary ambolinareo, andifasako fody vary ambolinareo, andifasako voalavo aminjay tsy tonga an-kibonareo fa lanin'ireo raha jiaby reo. Dia zegny ry havana raha namboaran'i Jesosy. Dia amizao amizay za vao mampianatra olo amin'ny faritra Antsinanana agny amin'ny raha jiaby zany. I raha jiaby ataonare io ne ka Jesosy anie mahita foana e. Dia mampianatra zare dia zegny tegna ampaherezagna antsika amin'ny raha jiaby amin'ny fiainana antsika. Zay foagna le tsara hoe mandini-tegna hoe ino hozogna avy amin'ny razambeo agny. Le nieritreretintsika mitondra fahatsaragna io mivadika hozo amin'ny antsika amin'Andriamanitra. Mitady mivadika hozona. Zay angambany. Ampy alonga zay a. Ny foko no mifaly fanavotana voaheloka ho very a fa nafahana. Dao ary. Ataontsika mety voninahitra an'Andriamanitra. Dia avy eo taritin'ny pasitera ny hira Lehibe ny Andriamanitsika, tsara ny Andriamanitsika, mendrika ho azy raha andeha hiaraka hanangan-tanantsika hanome voninahitra azy manao hoe, Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany, Aleloia! Masina, masina, masina Jehovah Tompon'ny maro, Henika eo amin'ny voninahin'ny tany rehetra. Amen. Petraka itsika ho taritin'ny pasteur ny hira dia araho tsara mihitsy le hira ary. Ndao ary atsika hagnano hira agnatin'izay moa tantazagna ny fanatitra. Ndao ary ataontsika hira faha 11 amin'ny firagna bokin-kirantsika. Ny foko no mifaly fanavota, voaheloka ho very fanafaha. Nomena koa lova ny lanitra fonenany voaavotra. Ndao ataontsika izay hira izay. Ho an'izay mahay mitarikira tariho fa za magnaraka avy afara. Otana voae voaheloka ho very fanafahana Nomena ko ny lovako ny lanitra fonenany voavotra Tsy ety tsy ny ety no ifaliako fasa fasa Vapona raha nety Jeso Jeso Sy ho andrasako ary ry an-danitra ary tsy ny ety tsy ny ety no ifaliako fasa fasa Vapona raha nety Jeso Jeso Sy no andrasana ho voary. tsy mahay miomana kanefa izaho tsy mahay miomana raha mbola manodidina ny olona ny ay sy nody izay nofidy tsia dovany zavatso kanefa izaho nefa izaho tsy mahay miomana raha mbola manodidina ny olona ny ay sy nody izay nofidy tsia dovany zavatso tsy ety tsy tsy ety no ifaliako fasa fasa vaponara ety Jeso Jeso sy no andrasana voary adidiko miandray farangovitana ry adidiko didiko nandray farangovitana haratoe ozay azoko e tina mory olona ho ahoana anitra ny tenin'Andriamanitra adidiko didiko nandray farangovitana haratoe zay azoko e tina mory olona ho ahoana anitra ny tenin'Andriamanitra tsy ety tsy ety no ifaliako fasa fasa ety Jeso Jeso sy no andrasana voary dia zao nampianarin'i Jesosy anao koa rehefa mihira ohatra hoe ny foko no mifaly fanavotana voaelo tsy izay a fa tegna hoe iainana mihitsy ilay izy vavaka manko ny hira regnintsika zany zany nanehoan'i Jesosy vonina i Jesosy mpanjaka malaza io nisy fotoagna zay nandroaka devoly nisy demoniaka zay taminay atao mihinagna raha maloto izy a ava le raha avankabone le fafana avankabone iny iny indray no averiny hohaniny marikoriko nareo zany raha maloto le borodamba maloto reny sakafo anazy dia rehefa tsy hitanay intsony ny devoly noroahanay dia dia hoy Jesosy hoe Jesosy mpanjaka malaza ny atao Jesosy mpanjaka malaza anay Jesosy tompo mpanjaka mpanjaka malaza ambony fahefana rehetra Jesosy mpanjaka malaza tompo sy mpanjakanay ambony fahefana Oay! Nirifatra le devoly afaka le devoly atsika zany ndraikindraiky hoe ohatrany hoe mahazatra foana le Jesosy mpanjaka malaza dia mikisahany ireo mpanjaka mihinanany tsisy Jesosy hitana hitantsika eo fa tegna hoe iaigno mihitsy agnatin'ny hira manko mamangy anahy Jesosy teneno indray le hira dia hoe rehefa mihira na hira ino rehefa hira fiderana an'Andriamanitra dia ataovy iaigno iaigno fa tegna mahatsiro anie tsika zao tena ny foko no mifaly fanavotana tegna ohatrany hoe nahatsiaro za hoe tegna hoe zay mihitsy a Jesosy a tsangantsika hivavaka ho an'ny fanatitra vavakitsika tegna faly zahay a Jesosy Kristy tomponay satria mbola afaka mifampahery zahay Jesosy ny amin'ny teny jiaby sy fijoroagna vavolombelo zay nataonao taminahy Jesosy reny mpanomponao tsiraikiraiky fantatra anao agnarin'izy re Jesosy tonga eto a tsy hoe hihaino anay Jesosy na hijery télé ny tongavan'izy ireo a fa mitady anao fa zay mitady anao manko zay no mahita anao Jesosy nataony fanatitra te Jesosy zany fanatitra zany a zay rehetra manome amin'ny fo zay no ankasitrahina misy tsy nanana te Jesosy fa zao a natolony ny fony Jesosy a mba ho fanatitra velona masina mba ho ankasitrahanao Jesosy ny angatahanay telo mianadahy atao aloha atao Jesosy mba tsy ho tahaka ny idiran'ireto olo reto Jesosy ny boahany fa samby origny amin'izay manomboky ny androany a Jesosy a. Mba ho hitan'ny firenena rehetra Jesosy fa velogno ny Andriamanitra anay. Indrindra fa fpvm zany e Jesosy ataon'olo tsinontsinona fa mba asehoy ny voninahitrao a. Ny fanatitra natao teo mba hitondra ho anay Jesosy amin'ny fifaliana mahatretrika. Mba hiala amin'izay ny fahatezeranao aminay Jesosy a. Fa mba tegna hoe mba anisan'olona mba ankasitrahanao izay mba tahaka nataonao amin'i Davida hoe nahita olona mpanompo, nahita olona araka ny foko aho, nahita an'i Davida mpanompoko. Izay mba fanirianay Jesosy ka dia raiso voninahitra ny anaranao. Ho anao ny dera, ny haja, ny voninahitra mandrakizay. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany. Aleloia! Masina, masina, masina Jehovah Tompon'ny maro. Henika ny voninahiny tany rehetra. Tanteraka tokoa anie izany ho amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen. Tehaka ara-tsika ho an'i Jesosy irery ihany no omentsika. Tao ary. Mazoto erantsika. Eny e, le tena endrasan'ny maro koa angambany. Mino aho fa maro tsika niandry. Inona ary zao ny adino? Inona io? Ao Pasitera, mitsangana kely, omeo ny numéro téléphone anao. Iza miandry numéro téléphone zany? Tsangano ny tanany. Ah, ao ra Pasitera, laharan-tarobia. Andrandray adino iny any amin'ny farany ah. Raiso ho anareo amin'ny Facebook be dia be manontany ah, laharan-tarobia an'i Pasitera, ity ny laharan-tarobiany ah. Dia nareo ah mandray note satria indraindray mety tsy tadidiko raha vao miala eto aho ka anontanianareo ah, dia tsy tadidiko fa raiso ah. Raha misy fampaherezana, raha misy fangataham-bavaka ary raha misy koa fanohanana. Zany aza adino zany. Tena anisan'ny mahafinaritra anay, mahafinaritra ahy ny mifampizara. Zay mihitsy ny antom-pisiana. Dia mba hifampizarana, raha misy koa mba hoe ty mba misy fisaorana, indrindra moa hody any an-tany lavitra hiverina indray ireo afaka tsy fantatro firy andro aho dia hiverina any aho. Raha misy azonao atao dia ty ny laharan-tariby ary raisinao tsara izany. Pasteur. Ya, ny ny rahako zany zéro 34 zéro 34 41 870 22 zéro 34 41 870 22 22 farany ya 22 sab pasteur sabe chloronique hein sabe sabe ya sabe Ilay chloroquine, chloronique mety sarotra aminareo ny hivolagna an'izany fa Pasteur Sabe foana dia efa efa mety aminà. Ia. Ok. Zay, voarainareo zay, 22, Pasteur Sabe. Zay a, isaorana tompoko. Zao tsika dia isaorantsika an'Andriamanitra ihany koa fa hijoro vavolombelona eto ihany koa Pasteur Fetra izay tiako manazava hoe maly izy nitafahoana moa no niresahana hoe mandalo eto an-toerana eny ianao Pasteur, andao ianao mba mijoro vavolombelona Manazava ihany koa ary indrindra ihany koa mba mitondra fampianarana ihany koa ny amin'ity androany ity. Dia ialana tsiny, za zany miala tsiny voalohany raha mety gaga nareo angaha tsy niakanjo Pasteur fa tena maly mihitsy izy vao nisamborina fa hivory ny tena nahatongavany aty izany a. Dia ito izy, mino aho fa na eo ny akanjo na tsy eo ny akanjo efa mpanompon'Andriamanitra foana io a. Hitondra fampaherezana, hitondra ihany koa teny mamy ho antsika ny amin'ity androany ity a. Raintsika mitehaka moramora ihany koa Pasteur Fetra. Misaotra indrindra Pasteur fa dia any amin'ny aman-jatony. Aman'arivony kilometatra moa izany raha totaly, aller retour, izany mankeny Fort Dauphin mankaty amintsika izany fa dia isaorana anao tonga eto na dia tsy programme loatra ary moa ny androany dia nanaiky ianao efa vonona mandrakariva na amin'ny fotoana na tsy amin'ny fotoana hitondra an'izany fampianarana izany manana eo amin'ny adiny iray eo ihany koa ianao Pasteur. Isaorantsika an'Andriamanitra izany. Eny ary alohan'ny zavatra rehetra hivavaka tsika aloha ary. Manondrika ny lohanay izay Jesosy satria Ianao no Andriamanitra ambony indrindra, lehibe indrindra, mahery indrindra ary Ianao koa no Andriamanitra tsara indrindra ka mampiseho ny fahatsaranao amin'ny asan'ny tananao rehetra, tsy mbola mitsahatra izany hatramin'ny andro namoronanao izao tontolo izao mandra-piavin'ny fahataperan'izao tontolo izao. Tsy mangataka fotsiny izay hitanisa fa mangataka koa ny hamelanao hiaina amin'ny fahatsaranao. Dia sokafy hatrany ny saina, ny fo, ny fanahinay handray izay rehetra mbola atolotrao ho anay. Amin'ny anara-maherin'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta, lohan'ny fifohazana ka mamonjy ny firenena no anaovana izany vavaka izany mba hankalazana ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen. Eny tompoko, amin'ny anaran'i Jesosy miarahaba antsika rehetra. Mbola ny fahasoavan'Andriamanitra no naha toy izao antsika rehetra dia mihaona. Tahaka an'ity amin'ny andro androany ity aho misaotra ny Pasitera José Alain nandefa ny fanasana dia tsy afaka mandà satria heverina fa ny Tompo no miantso dia mamaly moramora hoe inty aho iraho aho. Dia miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy izay notahian'ny Tompo ka mandray ny zavatra rehetra izay nomanin'ny Tompo homena anao amin'ity andro androany ity. Mipetraka eto aho dia hozy aho hoe soa ihany aho Jesosy fa nantsoinao aho fpvm fa saika reraka tany am-pandandanana tany fa rehefa hitan'i Jesosy hoe reraky ny fiainana aho tonga dia nitatazany hoe tsy mivezivezy intsony fa efa reraka loatra dia tonga dia ato dia tena Matsaka fitahiana ao amin'ny loharanom-pitahiana tsy mety ritra. Dia tsy za irery izay fa ianao koa. Eny ary, afaka mandeha mafy tsika satria tsy misy teny ho adika eto. Ao a. Aza matahotra ianao hoe rehefa avy any Fort Dauphin koa angamba dia mety misy teny sarotra fa avy hatrany dia fiteny eto ampovoan-tany no ampiasaina. Rehefa avy any amin'ny farany avaratra atsinanana tsika izany dia midina indray any amin'ny farany atsimo atsinanana indray. Eny ary tonga avy hatrany dia fijoroana vavolombelona. Raha hira gasy angamba ity dia efa nangina ohatran'ny hirana gasy nambany tsena fa ataoko hoe efa matanjaka be ilay voninahitr'Andriamanitra efa teo. Kanefa matoa nataony be dia be ireny kintana ireny dia samy milaza ny voninahiny manana ny zavatra nanaovany azy daholo ireny. Ay, eny tompoko dia kopa-tanana ho an'izay rehetra tsy manatrika eto an, fa afaka mahazo anjara koa ianao an, izay manaraka amin'ny fampitan-davitra. Eny ary, ny voalohany ho entiko dia fijoroana vavolombelona izay nataon'i Jesosy tao anatin'ny fotoana fohy. nefa sady tsara no mahagaga. Tamin'ny volana oktobra avy nandray hery teny avy tany Ambodanerana, herin'ny finoana. Dia vita ny teny dia nankany nankany Ejangany ny tenako namangy tany. Dia rehefa tonga teo amin'ilay tanàna hoe Andriandampy, izany tanàna izany tena Raha raha ataoko hoe azo lazaina hoe maizina dia mbola maizina izany ho antsika fifohazana. Fa alohan'ny hiditra ny tanàna ianao an, ny va- ny vavahady hidiranao eo izany dia tsangambato tsy ampy fanaovana sorona daholo ary tompon-tany daholo ny ao fa ny vahiny ao an tsisy tafapetraka ao. R- Tsy tena tsy mety amin'ny vahiny mihitsy ny ao ohatran'ilay noteneniny teo amin'ilay rano fa marary, maty, tsy tafavoaka na tonga dia tafihan'ny zareo. Dia rehefa tonga teo izay an, Dia nisy camion ana karana Akamika nivadika eo ambonina tetezana. Dia tsy dia lalina ilay tetezana fa ny ilany eo ambonin'ny ny tapak'ilay camion zany any anaty rano dia ny tapany kely sisa iray metatra eo angamba sisa no mipoitra ety ambony. Dia Tonga teo zay andro efa ho amin'ny amin'ny roa ngambany, de hoe fa ahoana, de hoe efa hatramin'ny maraina efa hatramin'ny enina ireo no teo nanala an'io an, fa tsy afaka, de hoe fa angaha tsy mba misy mpitandro filaminana ao an-tanàna mandamina an'le fifamoivoizana, de hozy izy ny olona hoe efa teo CB fa nataon'io karana io tena maivana ohatran'ny bozaka na i miala tsiny, Na dia président Andry Rajoelina aza hono no tonga eo miteny anazy de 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 raha tsy io camion io miala eo an, tsy misokatra io lalana io. Hanky fa re ozy ah. Ndao ara hoa. De nanomboka nanaovako distance amizay le karana. Nataoko distance niroahako daholo ny ze andriamanitra karana fantako mety mba fantapantako de nataoko distance. De nanomboka nanantona amizay aho. Izy io nga hoa tsy mety, izao système nareo zao ne hoa tsy mety e, satria dia amin'izao tonga dia hosintonina miakatra eo ambony tetezana fotsiny le le camion, tsy mety hoa io, fa sintomy miverina aty amin'le mba marivorivo an, zay vao ampakarina, halan'ny karana io simba ny camion-ny. Dia nisintaka kely aho, dia nitondra am-bavaka dia nanao à distance. Niakarako amin'izay dia ni- tonga dia le karana amin'izay no resahako. Azafady patron a, tena raha ohatr'izao io tena na herinandro eto tsika ein, fa raha ohatra ianao ka mandany herinandro eto an, dia sokafy aloha io lalana io mba handeha ireo tomobile ireo. Ah marina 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 zay ozy marina zay. Ao ah manao essai farany tsika no fa tsy afaka amizay da angatsika an'ilay ireo handeha. Dia nanandrana izy. Chaîne tena ngeza zany chaîne zany. Ireo no nampiasainy. Nanomboka amin'ny enina maraina mandra-pahatonga amin'ny dimy hariva. Angao hozy izy fa raha tsy raha fa raha ohatra ka mbola tsy tapaka ny chaîne io da andramantsika avao tarihana. Io a Jesosy a. Tsy fantako za fa tsy nahita an'le tady namatorana an'i Samsona fa tapaka iny. Alao izy hitarika. Dia nitarika izy. Za nanao hoe, le izy le karana manao hoe isa, roa, telo, za manao hoe amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina, tapaka daholo le chaîne rehetra rehetra rehetra. Vao tapaka le chaîne dia hozy izy le karana hoe ty camion ty asory mankany, ty asory mankany. Ao mandehana aby taxi brousse. Tonga dia nisokatra le lalana. Mino, herin'ny finoana, hamafisina foana miaraka amin'Andriamanitra, finoana ny ahazahoana zavatra, hozy ny bokin'ny Hebreo. Manarak'izay, tamin'ny vokatra tamin'ny neuf avril, izao ny zavatra nisy tamin'le hetsika ngeza be nataon'ny fifohazana. Nisy ankizy vavy an, niasa taman'olona dia najanony fa marary lava, marary lava. Dia nentin'ny fianakaviany tany amin'ny dokotera dia natao echo. Dia ny dokotera anankiray an nahita hoe misy kyste amin'ny ankavia. Dia manomàna vola ianareo, eo eo amin'ny efatra hetsy eo hozy izy ilay dokotera, dia rehefa vonona ilay vola dia maka aty. Dia tsy mahita vola an'izany fa ndana mankany amin'ny dokotera hafa indray aloha dia hamarinina. Vao nankany an'ilay dokotera anankiray hafa indray an, dia fibrome indray ny hita amin'ny ankavanana. Natambatra izany ilay vola dia hoe 700, 700 mille ariary. Dia hoy izy ny fianakaviana rehetra rehetra hoe, ah, tsy manana hevitra ny tao aminao intsony izay. Dia ilay dokotera anankiroa nitovy niteneniny hoe, tsisy hevitra io fa rehefa didiana dia alana hatramin'ny tranon-jaza. Dia nitomany amin'izay ilay ilay zaza. Nifanintsy amin'ny alarobia ilay neuf avril mihitsy ny nahatongavany tao am-piangonana. Dia nanantona izy. Dia mitomany be izy an nanantona anà. Dia za hozy ohatr'izao sy izao ny olanako. Dia jerevo hoa ny hazo fijaliana. Dia nijery. Hitanao hoa ny vatan'i Jesosy nopotehana teo? Nalain'Andriamanitra iny hoa dia omeny anao a le vatana tsara indrindra an'i Jesosy. Raha mino ianao, mino aho ozy. Eny ary, anio hariva ihany dia misasa madio tsara ianao dia aza mitambatra fandriana na amin'iza na amin'iza, ireny akanjo fotsinao ireny a, ireny anaovana. Eny pasitera, bravo. Tany izy ny hariva, vavaka tany, dia niteneniny ny ray aman-dreniny, za hozy a, tsy mikambana fandriana aloha hozy pasitera, pasitera iza koa zao o? Mahita raha hafa koa zay, hivavaka fotsiny aho fa aza tabatabaina, izy 19 taona, dia mivavaka. Vita ny vavaka dia kay tsy roa le zavatra narary tao aminy fa telo hatramin'ny fony. Dia matory izy amin'ny alina dia henony misy zavatra mihetsika ao anatiny ao, misy zavatra mihetsika ao anatiny ao, misy zavatra mihetsika ao anatiny ao, misy zavatra mihetsika. Amin'ny telo maraina nijanona le fihetsehana rehetra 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 dia naheno feo izy hoe vita ny opération dia sitrana ianao. Ny fonao nataoko opération dia le nitenenin'ny dokotera havia sy havanana. Dia niteneniny tamin'ny fianakaviana hoe sitrana aho. Tsisy nino an'izany daholo izy rehetra rehetra rehetra. Fivavahana izao tsy mahavelona, fivavahana izao tsy mahasitrana. Dia nentina tany amin'ilay dokotera tao amin'ilay anankiray dia nijereny. Niova ny endrik'ilay dokotera. Nanina, ino raha nahinareo an'ity zaza ity? Ah, tsisy raha nahina. Ny afaka any ny aretina iny, hoy ilay dokotera. Dia eo ny mahasarotra an'ilay olona tsy mino. Tsy mba faly izy fa nijereny dia ohatran'ny diridiriny be indray ilay zaza. Dia ndao indray mankany amin'ilay dokotera iray. Dia nankany amin'ilay dokotera anankiray aho. Nahodina ka nahodina ka tsy nahita n'inon'inona intsony. Ein, tsy nahita n'inon'inona. Ny taratasy efa saika nomanina teo dia nampirihina moramora any anatin'ilay casier fa tsy ho atao opération indray ilay zaza. Ny anankiray faharoa ampaherezako antsika, tohizo, tohizo ny manao à distance. Ny mpivavaka anankiray tao aminay tao an. Dia nisy fahafatesana, ny zokiny izany maty, Tandroy izy, miala tsiny a. Dia lasa izy nandeha izany aloha, ny any ny Tandroy manko a, tsy tsy ohatran'ny antsika aty hoe telo andro dia milevina. Dia ny zanak'ilay maty io a, misy any Majunga dia misy ao Fianarantsoa, dia nantsoina, tongava ianareo fa maty ny habanareo. De amizao mandevina de lasa haingana nangataka nanao permission nanao congé tsisy nahazo de nametraka daty hoe amin'ny octobre vao libre le olona ireo de zay vao mandevina amin'ny octobre de efa maty tamin'ny fara tamin'ny voalohandohan'ny volana inona izy zay volana février ngambany Dia amin'ny octobre vao alevina satria izy vao mahazo congé. Dia naheno an'izay ilay fianakaviana dia nizara roa. Hoe vao vita Paska io dia alevinay na iza ho avy na iza tsy ho avy. Dia niady amin'izay ilay fianakaviana. Niady. Dia ilay mpivavaka amin'izay an, Nanao à distance amin'izay izy, hoe miady ny fianakaviany an, dia nataony à distance, izy any Fort Dauphin an, le toerana any Ambovombe, eo amin'ny cent dix kilomètre mahery eo ny elanelany. Dia manao à distance, nanao à distance, nanao à distance, tsy mijanona. Dia ny zavatra nisy amin'izay dia izao, cyclone efa nivoaka any amin'ny canal de Mozambique no niverina, nidina nankany atsimo. Dia nandalo tao Ambovombe io cyclone io. Dia ny zavatra nisy amin'izay, eo ampovoan'ny tokotany misy an'ilay maty, misy hazo ngeza be, dia misampana roa. Dia nandalo teo amin'io mihitsy ny axe an'ilay cyclone. Tonga dia tapaka nizara roa le le hazo an, dia ny zavatra hitan'le fianakaviana tao an, taitra be daholo izy rehetra rehetra, hay nisy moara tandroka ngeza be tao feno ody, iny kay no niteraka an'le fisarahana le ady tao amin'le fianakaviana, dia nahita an'iny le olona dia nalaina. Dia niantso an'ilay mpiandry hoe misy ohatr'izao aty ka inona ny atao? Dia dory. Dia vao nidorana io moara io dia nisy olona amin'izay an, tonga dia nitsangana nampihavana hoe nareo ilay mieritreritra handevina ao aorianan'ny Paska dia andraso an ilay olona izay zanak'ity maty ity an mba ho tonga vao mandeha. Dia tonga dia nanaiky. Tena tsy tsisy ady hevitra, tsisy fanerena, tsisy ninoninona fa tonga dia nanaiky satria tafavoaka le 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 zavatra nafenina, resy le le devoly. Tena fitaovana ary zavatra nahagaga dia izao, ny cyclone maharitra ora roa, telo eo amin'ny toerana izay andalovany fa tany Ambovombe sy tao Fort Dauphin ora iray ihany. nandalovany tao, ohatran'ny hoe nanao mission fotsiny izany an, dia rehefa vita izay dia lasa ilay izy. Dia tena nijoro vavolombelona moa le le ray aman-dreny fa lamina ny fianakavian-drehetra rehetra rehetra, miandry lasa mifanaraka ho azy an, mifampiantso telephone hoe rehefa tonga nareo an, izay tsika vao manatanteraka fandevenana. Ny ody tena mampisaraka ary io no miteraka olana any. any amin'ny tapany atsimon'i Madagasikara any. Tao anatin'ny herinandro masina indray, nisy le talata fanasitranana iny, dia nisy zaza narary ny tendany tapa-bolana talohan'ny Paska. Dia efa tsy nianatra izy satria efa narary be. Dia tonga amin'izay ilay talata fanasitranana iny dia nanantona mpiandry izy. Dia jeren'ilay mpiandry an, mivonto be ao amin'ny tendany ao, dia hoy izy hoe kambo tenda io, fa mibebaha ianao. Dia nibebaka. Dia hamafisiko ilay hoe rehefa mibebaka dia ataovy amin'ny fo. Nitomany, tomany be le le zazavavy. Tena nifona tamin'i Jesosy tamin'izay zavatra rehetra nataony. Afa-po mihitsy izy an, zay vao nametrahany le mpiandry tanana. De vao nipetraka hoe amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta, vao nipetraka teo zay ny ela. Tonga de nivoaka ohatran'ny ronono be de ohatran'ireny yaourt ireny an, nivoaka avy any daholo an le zavatra nivonto be tao. Tsy antsy izany, tsisy n'inona nampiasaina fa tonga de nivoaka eny eo de nihena ny tendany. Aorianan'ny fibebahana, tadidiana an, fo, ty kosa aloha formule ty, tsy maintsy aorianan'ny fibebahana foana ny fanasitranana, fa tsy misy ao alohany, tsy ohatran'ny nen'i dokotera hoe ianao na hisotro toaka ary rehefa avy eo dia tsaboina ny vavoninao, zay nen'i dokotera, fa nen'i Jesosy an, elao aloha io, zay ianao vao sitranina, zay le izy zay. De manarak'izay an, tamin'ny iray novambra 2024 dia nisy vadina pasteur koa, Izy ireo nahatonga azy lasa fpvm tsy nanan-janaka. Dia iray novambra 2013 sa 12 dia mba niaraka taminay satria ny anay premier no- premier mai sy premier novambra manao vavaka tendrombohitra. Dia eny ilay programa dia niaraka taminay izy. Dia lasa izy nankany. Dia nangataka zaza tamin'i Jesosy. Dia vita ny vavaka tendrombohitra, iray volana taorian'iny izy dia nitoe-jaza. Sivy volana taorianan'izay dia nahazo zazavavy kely tsara tarehy kely izy mivady. Dia resy lahatra izy dia lasa FPVM. Tamin'ny 2024 premier novembre dia narary izy. Talohan'io izany izy efa marary foana dia tsy fantatra ilay aretina. Dia Nankany amin'ny dokotera anisan'ny mahay tao Fort Dauphin. Dia natao echo, dia hita fa misy kyste daholo le anona anankiroa, le tranon-jaza, havia sy havanana. Tonga dia eo ihany le dokotera tonga dia nanao taratasy be, mandana haingana nareo mankany amin'ny clinique fa Raha vao tara io dia maty io io vehivavy io dia elana tsiny indrindra aminareo mivady, tsy erana intsony nareo fa tsy maintsy alana ny tranon-jaza dia tsy miteraka intsony izy. Vao mivoaka teo an'ilay varavarana tonga dia ranomaso be nen'ilay madama. Very aho tsy miteraka intsony aho zao zao. Dia lasa. Tonga ao an-trano tsy tonga tany am-piangonana intsony tonga dia niantso téléphone. Pasitera misy ohatr'izao sy zao sy zao. Hay ve hoa. Tsara fahatongavana kosa hoa zany aretina izany a. Taitra be izy mivady. Fa ahoana? Nga hoa adinonareo ny iray novambra nanomezan'i Jesosy anareo zaza? Ka mety nisy fanadinoana tao dia mikitika anareo indray Jesosy. Fa rahampitso dia iray novambra. Tonga dia nangina amin'izay ilay vehivavy, tsy nitadidy na téléphone izy, tena mila tsy hahateny fa mitomany be mihitsy izy hoe ho alana hono ny tranon-jazany. Ndao any an-tendrombohitra. Dia mankanesa mihitsy, misahirana, aza miaraka aminay indray amin'ity indray mandeha ity fa sao dia heverinareo fa hoe rehefa miaraka amin'ny pasitera dia sitrana. Tsia! Ndana mihitsy miala lavitra mivoaha any ambanivohitra any Fort Dauphin. Dia lasa nandeha lavitra be tany izy mivady an, dia mba tsy hoe hitoditodika izany ilay olona tany an, dia naka fiangonana anankiray izy niaraka taminy, dia nankany an-tendrombohitra. Rahampitso alohan'ny hainganareo, raha mino, dia dory aloha ilay taratasin'ny dokotera. Raha mino an! Fa rehefa hozy nareo hoe aleo aloha fantafantatra tsara ity herinandro hoe ohatrohatr'izany an, Ka hitanareo fa sitrana zay vao dory. Fa raha mino fa ho Dia natao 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 natao. Hany tsisy n'inona madio tsara ianao madama, salama tsara ianao ohatr'izao sy izao sy izao. Lasa amin'izay nankany amin'ilay nanao taratasy. Mba saika hanao contrôle kely aho hijery kely an'ilay anona. Fa angaha nareo mbola tsy nandeha, mbola tsy nididy, mbola tsy izao. Hanao contrôle farany izay hanamarina tsara. Dia natao. Eo am-panaovana eo ary tezitra be amin'izay ilay dokotera. Fa inona hozy no nataonareo? Ny aretina saika ho esorina tsy ao intsony. Tezitra izy. Izany hoe tokony ho volan'le dokotera le izy fa zéro ariary ny facture ao amin'i Jesosy. Zéro ariary. 7 millions. 7 millions saika andidiana azy. Fa zéro nen'i Jesosy. Izay zavatra izay mampalahelo be any atsimo any satria izay zavatra izay tsy mety hitan'ny jentilisa mihitsy any fa araka ilay voateny teo an, ny vary an, omby an, ny vola. Any any Ambovombe mbola misy olona manana omby an, mille têtes, fa ny trano ipetrahany izany dia tranon'akoho. Tompoko, mille têtes ny ombiny, fa ny trano, fa rehefa maty izy, ny olona rehetra rehetra Fort Dauphin mihinan'omby foana. Raha misy ny tany ataoko hoe raha manan-karena angamba ny any, fa raha misy ny mahantra indrindra mpahantrain'ny devoly dia ny any. Tena ady mafy ho antsika fifohazana. Za zany te hiteny amintsika mpanao fifohazana hoe zay efa tany Ambovombe dia folo taona indray zay vao miverina any fa mandra-piverinao folo taona any ny asan'ny devoly any anatin'ny folo taona efa lasa lavitra be a. Ka rehefa mieritreritra ianao hoe navita tafika masina tany hivereno isan-taona e. Tsy maninona mihitsy. Dia ny vokatra tamin'ny tamin'ny alahady, za manko an latsinainy niala tany. Ie, dia tamin'ny lahady izay an, nisy fihaonambe ny synodam-paritra tany Ambovombe. Tonga tany izay an, dia nisy nisy olona, nisy lehilahy an, misikina fotsiny izy lambahoany. Dia vao nahita azy an, tonga dia misy ravaka maintimainty mivongana be eto. Dia misy eo amin'ny sandriny, amin'ny ankavanana, dia misy amin'ny tongony ankavanana. Dia vao nahita anazy aho dia hoy izy hoe, Tena aleo rahampitso Jesosy ny rendez-vous amin'io satria vao hiditra vao hanomboka asa raha vao kitihana eo io a ny valifaty a tsy fantatra izay ho atao eo amin'ny fitaovana sy ny retraretra fa mba mangataka aminao aho zaho a rahampitso aho mandray dinika an'io de nataonay aloha zany ny zavatra retraretra amin'ny zoma de nisy mpiandry anankiray ity tompoko fahendrena Endre hozy Jesosy de mora. Vao nahita anazy de tonga de niteniteny be anazy. Fa ahoana ohatrohatro de tsy nanana teny ho valiana le le rangahy, ombiasy. Alina amizay natory an, de le plâtre reny ny plafond mipetraka tsara ohatr'izao. Amin'ny misasakalina amin'ny 12 alina pile tonga de nilatsaka amizay le plafond iny. Mavesatra be eo amin'ny deux mètres sur un mètre eo. Dia nilatsaka ny rirana tonga dia eo amin'le amin'le mpiandry. Tataka tonga dia tataka hatraty tonga dia iny saika niala ny sofiny. Maraina ny andro, bienvenue, miala tsiny, bienvenue manao ohatran'izao ohatr'izao, fa ahoana ary hoa fa naninona? Dia nijereko izy, fa ianao hoa naninona fa ahoana? Dia niteneniny, io nilatsaka ohatr'izao ohatr'izao, inona ary hoa ny anton'ity? Dia niteny izy, tsy izany mantsy ozy fa za niteny an'le rangahy ohatr'izao. Dia hoy izy aho mantsy azy, hitako iny fa nangataka tamin'ny Tompo aho hoe mba mangataka Jesosy rahampitso vao mandray an'io. Za hozy niteniteny be anazy. Dia avy eo koa natory tsy nandraoka devoly fa tonga dia natory. Fa chance. Nahatsoana amin'izay izy natao dinika. Hatramin'ny nahazaza azy, ity ampianariko kely antsika, eo amin'le mamindra le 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 tromba mifindra. Raha, indrindra indrindra ho antsika any amin'ny faritra, raha misy olona miala aina eo ka manafatrafatra anao, aza makany. Aza makany ianao fa passation ana fanahy ratsy iny. Aza makany ianao. Raha ianao no makany ka vao manitsaka ny vavahadin'ny tanàna, tonga dia torana dia ilay olona ary tapitra ny ainy. Efa maty io olona io fa fanahy maloto sisa no mampihetsika azy ao. Fa miandry ny fahatongavanao any handray ilay fanahy maloto satria tsy tsy hitany izay ho aleha fa ho faty le le olona io. Humm. Na izy mandray tanana. Hay, avy ianao zanako izy dia mody atsotra raiso hoe ny tanako ity fa veloma. Vao mandray tanana eo iny an, ity tapitra ny ainy ary torana. Dia lasa any izay ilay fanahy. Ilay fidirana iny izany an, tsy zaka dia iny ilay mahatorana. Dia izy an, hatramin'ny mbola kely an, nampidirana an'io. Tsy mahalala an'izany Jesosy izany ny androm-piainany. Tsy mahalala. Teny, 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 teny. Dia nanana zanaka amin'izay izy anankiray an, nivavaka. Dia vao nivavaka iny an, dia maty. Dia andevina an'ilay zanany iny amin'izay izy an, eo amin'ny fasana eo an, tonga dia nalemy. Dia folo taona no nampalemy azy. Ny ombiasy, hainareo ve ilay ombiasy? Dada Rabe hozy tsika ty. Ny ombiasy niteteziny a, mba tanisao kely. Pasteur hozy mifona aminao mihitsy aho. Aza aza anontaniana intsony. Tsy haiko intsony fa efa mitovy amin'ny vahoaka eto Ambovombe hozy ny ombiasy nandanako a, tsisy nahafaka. Fa raha afaka izay Jesosy nareo izay hozy izy, dia mivavaka amin'izay aho ka Izy no Andriamaniny, Izy no Zanahariko. Manaiky ary ve anao fa ho asorina daholo ireny rehetra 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 ireny satria izao mantsy hoa ny nahatonga anao malemy io an! Fantatrao le zanakao fa nivavaka tsy nanarinao dia tezitra amin'izay le devoly tao anatinao dia ianao no takapiny. Dia nalemy ianao. Vatan'izay rangaha ozy. Faharoa, anontanio daholo ireo zanaka vavinao rehetra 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 ireo. Fa samy efa niteraka ireo, izay niteraka anontanio. Fa farafahakeliny ny roa ny zanak'ireo an, maty daholo. Fahatelo, rehefa matory amin'ny alina ireo an, raha menatra izy, anontanio miafina. Fa ankoatra ny vadiny izay manambady azy dia misy olona tsy hitan'ny vadiny, tsy hitan'ny mason'ny vadiny manambady an'azy amin'ny alina. Dia nanontaniana eo, vehivavy efatra ny zanany teo sendra teo. Nao zao ka! Misy izao hanareo zanako? Tamina zay. Nen'ilay anankiray efa efatra ilay zanany no maty, tsy nahazo zaza mihitsy, efatra. Fa miteraka dia maty, miteraka dia maty. Tapa-kevitra amin'izay ary avy eo aho ianao fa esana. Eny ozy, manaiky aho. Dia notapahana amin'izay le le zavatra retraretra, le ody retraretra le moara efa nentiny tamin'ny tato kely teo. Hoe raha velona aho dia tsy miverina any an-tanàna intsony io. Fa raha tsy mahafaka an'ahy Jesosy dia miverina io. Ary tao amin'ny tanàna ny ohatran'le rond point ireny efa nisy seza ohatr'izao. Dia asiana voninkazo tsara tarehy fa seza fiandrianan'le tromba io. Ein. Izany hoe le tromba no manapaka eo amin'le tanàna. Zay hoa tsy ho tonga any. Fa rehefa tonga any kosa dia misy mpiandry manesy anareo, manatitra anareo an, miala io sezan'i satana io. Dory io. Raha ohatra hozy izy ka mihetsika ity tanako ity dia miala tao may io. Dia nameko mpiandry, vita ny dinidinika rehetra rehetra, ndana amin'izay hoa Esao. Lasa amin'izay ny Esana. Vao ny Esana izy an, maty daholo amin'izay ilay appareil, maty ny groupe, maty ny ampli, maty ny baffle, baffle ngeza be zay, soa ihany fa tsy nisy zaza teo ambany teo, tsy ahoa tsy ahoa tsy ahoana eo, tonga dia midoboka be napetraka amina toerana avoavo ohatr'izao, tonga dia nidera mafy be eo ambony eo amin'ny dalazy eo. Teo vao tonga saina. Mana- mamelona groupe ka mamelona an'ity ka tsy nety. Tonga saina tampoka hoe ay moa za naniraka mpiandry a, andeha hiasa an'le rangahy ombiasy iny. Dia manafika le zavatra. Tonga dia tonga saina tampoka, teknisiana rehetra avia daholo, vavaka dia mandroaka devoly. Dia nanao an'izay. Vita izay a, dana amin'izay ary velomy daholo amin'izay ny fitaovana rehetra rehetra. Velomina le groupe a, ohatran'ny tsy nanino tsy naninona. Velomina daholo amin'izay le appareil a. Nety daholo amin'izay ilay rehetra rehetra. Ny alahady maraina amin'izay, nihetsika ny tanan'ilay rangahy. Dia hozy izy, Zanahary vatany ko aty Jesosy. Zanahary vatany ko aty Jesosy. Tena Andriamanitra marina Jesosy. Manomboka izao hozy izy a, sy ireo ireo ajaja aby manorika ireo, ndre soa ndre raty ity hafarako ity amin'ity Jesosy ao, le Jesosy ity Zanahariko. Ah, manomboka izao amin'izao andro izao hozy izy a, amin'ity alahady ity, reo reo zanako rehetrarehetra manaraka anareo dia Jesosy amin'izay no Andriamanitray a, na ho tsara na ho ratsy ny fiafaranay ao dia tsy mahalala afa-tsy Jesosy intsony a izahay. Zay zany a ny ny zavatra tiako apetraka amintsika dia hoe Jesosy a velona izy. Ho antsika mpiandry a dia izao, tiako tsika hahatsiaro kely Genesisy toko faharoa ny andininy fahafito. Izao le teny ao a, Andriamanitra hozy izy nanamboatra ny olona dia nanamboatra ny tany izy aloha, nataony endrika vatan'olombelona fa mbola tsy nanan'aina tsy nihetsika. Fa rehefa avy eo amin'izay hozy izy a dia nitsofiny tamin'ny fofon'aina mahavelona dia tonga teo le le teo amin'ny tany a, olona. Fa rehefa nihetsika nitsangana izy zay vao natao hoe olombelona. Inona no tian'Andriamanitra tenenina amin'izany ho antsika mpiandry? Andriamanitra tompoko, Jesosy zanany niteny an'izany a, dia fanahy. Tsy hitanao maso izany, efa nazavain'i Jesosy hoe ny atao hoe fanahy Nikodemosy a, dia ohatran'ny rivotra. Tsy hitan'ny masonao, tsy hita samborina, tsy hitanao hoe avy aiza izy dia makaiza. Izay hozy izy Andriamanitra. Ka mindrana, averiko, mindrana ny vata-tenantsika io Andriamanitra tsy hita maso io, hanambara amin'izao tontolo izao. Nenà le salamo vakiana nanombohantsika teo an, nasiako boribory, ny andininy ery ambony an sy aty ambany an, hoe ndana ambarao any amin'ny jentilisa ny voninahiny. Ein, tsy hita maso izy, ary zany ny anesoana anay indraindray, hay tory zay Janahary tsy hita maso zao ka. Ein, fa amin'ny alalako sy amin'ny alalanao an, te hiteny amin'izao tontolo izao Andriamanitra hoe misy izy. Misy izy, fa mindrana ny vatako sy ny vatanao ahafahany miasa eto amin'izao tontolo izao. Dia aza, aza, aza lavina. Dia aza toherina. An! Raiso, raiso, raiso an'eritreritra manana mpanampy ianao an, indraminao izy, anao ndana miantsena, ndana mahandro vary, dia valiany ianao. An! Tsy haiko izay ifanarahanao rehefa avy eo amin'io mpanampinao io. Izay. Ka raha ohatra hoe indramin'i Jesosy ianao hoe ndao mba handroaka devoly, hametraka ny fanjakan'Andriamanitra, dia ekeo. Ekeo. Mieritreritra an'ilay zavatra misy any amin'ny faritra misy any amin'ny faritra ivelan'ity Antananarivo ity ianao an, dia misy an'ny tenin'i Jesosy mampatahotra sy mampangororo hoe tsy ho voatetinareo ange izy Madagasikara dia tonga ny farany. Tsy voatety. Hoy izy hoe tsy ho voatetinareo akory Jerosalema dia ho tonga ny farany. Dia mieritreritra koa hoe tena tsy ho voatety ity Madagasikara ity an, dia ho tonga ny farany. Izay izany ny fijoroana vavolombelona ho entina amintsika rehetra fa ohatran'ny tsy mety mihitsy ny saina aman'eritreritra sy ny fanahy ato anaty hoe fa maninona mihaino fotsiny tsika hoe hay Jesosy mahavita zavatra ohatr'izany fa tiako ianao, ianao mihitsy no mandray an dia miaina. Lohahevitra hoentintsika eto dia hoe fifohazana no manavotra ny firenena. Ao a! Reny Malagasy avy aty ireny mankany La Réunion, Seychelles, retraretra any. Rehefa tonga any izy ireny a, tsy mitondra ny maha Malagasy azy fa manaraka an'le fanao any. Tsy izay? Ny fifohazana tsy izany. Tsy izany ny fifohazana. Fa rehefa tonga eo amin'ny toerana misy azy ny fifohazana dia amin'ny alalany dia miova io toerana io. Ao, ndao tsika hianatra. Misy zavatra atsangana any anatintsika any dia ifampizarako amintsika hoe inona ilay atsangana. Dia ataoko haingakaingana satria atsasak'adiny. Za tena miezaka manaja fotoana satria hozy izy Paoly hoe ny mpaminany dia manaiky ho zakainy ny fanahy ny mpaminany ao aminy. Dia rehefa manaja an'i Pasitera mihitsy koa aho satria tsy tiako izy ah nefa nitondra olona ianao dia lava be ny fotoananao. Tsy tena manaja azy aho satria tsy tiako hisy fanamarihana. Noho izany tsika miezaka mandeha mafy. Vonona handeha mafy ve nareo? Eny ary. Vonona ve tsika e? Ndao ary. Alohan'ny manangana dia misy zavatra simba atao. Dia omeko fotsiny ilay tenin'Andriamanitra dia any an-trano samy mamaky a. Nareo aty Antananarivo a tsy mitovy aminay any Fort Dauphin, 19 taona, asainao mamaky teny, oh, vakio kely ity. Dia hoy izy, oh, izao nianas. Hein? Izany hoe tsy vitako ny mamaky an'io an, fa tsy nianatra aho. Dia ity zavatra anankiray ity an, rehefa manome an'ireto zavatra ireto aho, dia ity lesona ity an, tsaroako foana fa nanapotika ny fiainako ity, dia ampitandremako antsika rehetra. Mbola nianatra tany amin'ny teknika tao Moramanga aho dia izao ny zavatra nifampiresahanay. Nisy matiera anankitelo an, notsinontsiniavina. Voaloha, Malagasy. Rehefa tonga ny oran'ny Malagasy dia mifanontany, ahoana lty, ialahy ve zanak'omby androany? Ialahy ve zanak'omby androany? Ny dikan'ilay zanak'omby an, zanak'omby tsy ampianarin-domano. Dia rehefa Malagasy aho izany tonga dia haiko ho azy ny Malagasy, dia mingitrika Malagasy. Faharoa, tsy voatery ho hay le ty ny teny français sy ny teny anglais a! Fa rehefa voafehy tsara fotsiny matery teknika retraretra, azo foana io bac io. Dia nisy saina ratsy tokoa. Zinona tokoa moa no ikirizako amin'izany ka. Eza ny ze teny farany tsy hay. Inona mbola esahako saina amin'ny zavatra tsy ho hay? Dia mingitrika isaky ny cours français. Raha misy ny voalohany mpingitrika dia Pasitera Fetra tena mingitrika français. Tamin'izany. Mbola tsy fantatra mihitsy izay ho vokatra hoentin'io. Anglais. Tena anisan'ny tena farany tsy mety aminà mihitsy za mianatra anglais. Za nefa terena hoe tsy maintsy. Tonga ny 26 an. Jesosy. Dia tamin'izany fotoana izany, nanana vola ariary zato ireny pétard ireny, dia namonjy bas-fond aho. Madama malemy fanahy, tena malemy ary ny fampianarany mora raisina be, fa ny tsy fitiavako an'ilay anglais dia namonjy bas-fond aho. Ao anatin'ny plein cours iny, narehitro amin'izay ilay pétard. De za avy ary misesy mipetraka de natsipiko ohatr'izao kay an hitany le tanako se izy mitodika eny anazava ny lesona izy an tanako niverina hitany an le zavatra mipoaka ary ananona ary tonga de ozy izy fetra mivoaka tsy manatrika ny koriko tsony mandrapatapitry ny taona aoko inona ozy an antsaiko any Faly! Inona amin'izay hozy nareo? Folo amam-polopolo taona taty aoriana, voalohany aloha dia mba nanandrana, eh Andriamanitra mahagaga, mba nanandrana nanao demande tao amin'ny Colas dia voaray. Teny farany tsy hay daholo. Mot à mot ny mba hainao. Andry! Isaky ve antsoin'le antsoin'ny directeur hono, tonga dia mamay be io sofiny io. Taty vao iny amin'izay ny latsa rehetrarehetra, raha mba nianatra, raha mba nianatra. Tena mananatra antsika rehetra. Ho tonga eo amin'le zavatra tsika rehefa avy eo aza matahotra. Dia tahian'Andriamanitra atao ihany mba misy kely ihany ny fifandraisana dia le asa koa moa voafehy satria le matière technique dia dia marina tokoa le rehefa voafehy ny teknika dia nandeha le asa. Nankany Antalaha zay 2002 dia vita ny tany 2005, tany niantsoan'i Jesosy anah dia rehefa nianatra mpiomana ahako dia hozy izy le directeur anay. Fetra ozy, aiza ozy ny tian'lah? Ho any any amin'ny RN six sa ho any Fort Dauphin? Fa marihako ozy an, ny any Fort Dauphin ozy izy an, ny chantier any teny anglais daholo. Tsy tsy navela nieritreritra intsony fa tonga dia ozy izy, Fela miaraka amiko any Fort Dauphin. Dia niondrika aho aloha satria mbola tsisy n'inon'inona natrehana ko. Tonga tany amin'izay an. Nalainy amin'izay ilay cahier de charge ireny. Tonga dia napetrany eo, io ny marché. Sokafako ohatr'izao. Tonga dia tsy ny sofiko tsy hoe mena ohatran'ilay miresaka amin'ilay vazaha intsony. Nahamay be aho, ny kiboko tonga dia narary teo no ho eo. Dia niondrika, dia nitomany. Tonga dia nitomany hoe ity ny anao. Fa ma tena tsindriko ty, tsy misy zavatra azo ambaniana eo amin'ny fiainana, indrindra indrindra amin'ny fotoana andalovan'ny zavatra anankiray eo anatrehanao, Andriamanitra no mampandalo an'io an, araraoty io, araraoty io fa tsy fanao mihitsy ny manamaivana zavatra eo anoloanao. Tandremo tsara. Hianatra tsika manko zao rehefa avy eo an. Fa tsy fanao mihitsy. Ny zavatra tenenin'ity zavatra ity na tsara na ratsy an, tsy azo ambanina mihitsy. Tsy azo. Fady. Tena fady. Tena, tena mandatsa. Ary le izy tsy vetivety eo an. Hein? Ary ialahy kosa aloha izy, ny ozy nge ny namana tamin'izany fotoana izany e. Rehefa mipoaka le pétard dia deraina indray ianao rehefa ary ivelany iny. Tena hay lahy kosa nanao azy ohatr'izao izao an. Fa rehefa tany amin'ny asa, zéro. Ranomaso no mameno an'ilay taratasin'olona. Dia indray mandeha, eo no mahatsara ny fon'i Jesosy amin'ilay hoe fitiavana izy. Nisy taratasy amin'izay an, nameno ilay vazaha. Indray hariva izay, ilay izy an, isakananana tsy hivavaka. Asabotsy amin'ny efatra no nameny. Ty hozy izy, ataovy. Ohatr'ity ny paquet anankiray dia ohatr'ity koa ny paquet anankiray, roa. Fa rehefa tsy vita hozy izy dia tsy maintsy miasa alahady an. Dia niondrika amin'izay aho dia nitomany. Dia tsy namay intsony ilay sofina fa niondrika aho, Jesosy an, tsy mihaona tsika rahampitso. Dia nangina kely teo. Dia nisy niteny amin'izay. Mihainoa tsara ozy. Hitanao izy le dossier numéro un? Izao no tadiavina amin'io, izao no tadiavina amin'io. Dia le faharoa, izao no ilaina amin'io. Zay ozy fa mahereza. Tonga dia nangina le feo. Nandray taratasy longana ahako, ny dossier un zao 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 zao, deux zao. Zay mirava amin'ny enina hariva. Amin'ny enina latsaka dimy, nateriko tany le asa fa vita. Jeren'le directeur tsara ohatr'izao aho. Za nga miteny, ty oa ty olona jentilista ty k'ino moa fantany eo am'zay Jesosy oa fa ny asa vitany ihany no fantany. Io asa io io asabotsy io nefa faran'ny volana. Ny alatsinainy zay an, niv- niditra niverina niasa, fetra hozy alaivo ny carte pointage là ao amin'ny comptable de nasiany prime. Satria na iza aza nahatsapa fa nisy zavatra surprise be tamin'azy tao. Jesosy no nanao izany. Ndao amin'izay tsika hianatra ary. Genesisy toko fahatelo ny andininy fahafito ambin'ny folo. Genesisy toko fahatelo ny andininy fahafito ambin'ny folo. Tsy hamaky tsika ho za fa mandeha ny fotoana satria handeha mafy tsika. Ao a. Any an-trano ianao maka toerana mangina dia mamaky dia amarino amin'izay a izay zavatra teneniko aminao eto. Ao a. Genesisy toko fahatelo ny andininy fahafito ambin'ny folo. Alohan'ny manangana hozy a. De misy zavatra simba tao matoa manangana ao a! De reto avy ny zavatra simba ao anatin'io Genesisy toko fahatelo andininy fahafito ambin'ny folo io, simban'i Satana tao anatin'io teny io a, ny fihainoantsika olombelona. Raha tokony ny feo an'Andriamanitra irery ihany no henoina, zay le olana an'ny anabavy an'i Pasitera tato a, lasa maheno feo anakiroa de miady, de tsy hitanao intsony hoe ho aiza ary ty za ty. Fa simba ny fomba fihainoantsika. Faharoa, ny zavatra simba tao dia ny fankatoavantsika, ny fankatoavana. Afaka mihaino ilay olona fa manana safidy izy na hankatò na tsy hankatò. Fa simba tao amin'io Genesisy toko fahatelo io, andininy fahafito ambin'ny folo io ny fankatoavantsika an'Andriamanitra. Rava tao. Inona ary no hatsangana? Dia hanangana isika izany izao. Jaona toko faha-21 ny andininy faha-15 hatramin'ny faha-22. Aza ambaniana mihitsy an, any an. Samy manao devoir daholo rehefa any an-trano dia ho hitanao amin'izay. Tsy mijaly intsony ianao manomboka androany. Jaona toko faha-21 andininy faha-15 hatramin'ny faha-22. Resak'i Jesosy tamin'i Jaona io, rehefa tafatsangana tamin'ny maty Jesosy. Ao an! Dia ireto daholo ilay zavatra hatsangana. Voalohany, ny fitiavana. Ny fitiavana no mila, izay ilay nitakian'i Jesosy tamin'i Petera. Moa tia va ianao? Ao! Moa tena tia va ianao? Moa ny fitiavanao mihoatra noho ny fitiavan'ireto? Ao! Izany hoe, inona izany ny simba tao amin'i Petera? Fitiavana. Ao! Fitiavana. Izay ilay simba. Dia mila arenina, mila atsangana izay. Ao an! Dia tadidio tsara ity zavatra teneniko ity. Rehefa manao zavatra. Dia apetraho foana ny hery ny fitiavana. Ny fitiavana ao anaty, misy karazany telo ny fitiavana, misy ilay atao hoe fitia eros amin'ny teny hebreo, io an le asain'ny bokin'ny hebreo an potehina satria io le miady amin'ny fanahintsika ao an. Dia le fitiavana faharoa le na anankiroa amin'izay le notadiavin'i Jesosy tamin'i Petera dia le atao hoe fitia filia. Ao, iny tompoko, le fitiavana ohatry ny ananan'i pasitera. Ao. Le fitiavana tena miainga avy any anaty any. Iza nefa tany tany Antsirabe tany amin'ny lac Tritriva? Ein, dia misy tantara kely any, misy hazo kely anankiroa mifamatotra hono ery amin'ny sisiny andrefana ery an. Fitiavana lalina no nahatonga an'ireny. Ao, ny atao hoe fitiavana lalina, tsy mijery na mora io na sarotra, fa vita ny anaran'io. Zay. Zay le notadiavin'i Jesosy, moa tia va ianao? Andraso ara ny ondriko. Ao, tamin'izay mbola kely nasaina niandry omby a, fa rehefa fahavaratra sy ririnina mampijaly be miandry omby a. Raha tsy manam-pitiavana ianao tsy mahavita mpiandry. Fa fitiavana no fototry ny asan'Andriamanitra. Teneno daholo izay mpiandry tsy tonga rehetra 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 eto a, mety mangatsiaka angamba hoe fitiavanao. Matoa tsy vitanao ty zavatra ity. Zay. De ny fitiavana faharoa de le fitia agape. Iny fitia agape iny a, le fitia filia manko a, Manao ihany fa indraindray iny an, araka le naketraketraka amin'ny pasitera tamin'ny fotoan'andro hoe za mahia, za tsisy vola. Azonareo? Fa ny fitia agape indray an, tena tsy mitady takalony mihitsy an, na inona na inona na inona na inona, na mora io na sarotra, ohatran'ny nahafatesan'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana. Tsy mila n'inon'inona avy amintsika olombelona Izy fa natolony am-pitiavana feno tanteraka ny ainy sy ny rany. Izay ilay fitiavana roa tokony hananantsika kristiana. Raha ananantsika ireo dia afaka mandroso ara-panahy tsara isika rehetra. Samia manarina an'izay. Ahoana ny ahafantarana ny feo an'ny devoly? Hozy izy pasteur teo. Dia manao pratique, manao devoir an. Fa raha vao tsy manao devoir mihitsy ianao fa mahay lesona, tsy fantatra hoe mahay. Ao, rehefa manao bac ianao na manao BEPC an, tsy misy mpanadina akory eo aminao eo, ao alefaso ara ny anona anao. Taratasy no miresaka ao, devoir iny. Ao, rehefa tonga any an-trano izany an, ka niady mivady foana, dia safosafoy foana amin'izay ny lohany. Tiako an, an, malalako, chérie, tsy haiko izay mahazatra antsika. Dia tonga dia manao, aza mangatak'andro mihitsy. Ao an, raha te hahay ianao, ny fangatahan'andro tsy fahombiazana. Mangataka andro anao misy devoir eo tonga ohatra anakiray aloha aza adino fa raha mpianatra anao misy matera 13 eo na fito na raha misy devoir daholo reo ka mangataka andro anao a fito androany fito rapitso fito telo andro reo fa 21 ny devoir tsy vita tsony de mingitrika ao a fa vo hoe tonga ao an-trano de devoir zay ao sa tsy ao vonona ve Eny ary. Zao zany zao an, mitsabo manarina ny fitiavana. Ao an, ny fitiavako ve an, za ve mitrerona, may ny laoka de mitrerona, le laoka tsy tiana de mitrerona. Ao. Naninona ny tara ny varintsika androany ry neny? Ka hitanao ianao ve tsy mijery za zazakely sady manasa lamba manao izao manao izao. Ao. Za tsy miteny hoe iza kay manao an'izany. Fa ny hampanginana an'iny dia fitiavana. Ao, hay tonga ianao. Ao. Aza manao hoe, ka anao sady tsy manampy anah no tsy izao tsy izao. Aha. Fitiavana ny handresena azy. Manaova devoir. Raha tianao hiova io tranonao io, raha tianao hiova ny fiarahanao amin'Andriamanitra, mifankazara amin'ny Tsitoha, fitiavana no harenina. Ao an. Manaraka. Tandremana tsara ny fitiavana sy ny fihetseham-po. Rehefa latsaka anaty ny fitiavana dia ny fitiavana, izay ilay fifohazana manova. Ilay fitiavana no iatrehanao hanovanao ny zavatra eo anoloanao. Fa ny fihetseham-po dia ilay zavatra eo anoloanao no manova anao. Ao! Izay ny fihetseham-po. Ao! Vao omena teny maherihery ilay vady dia Ianao milaza fa tia anah nefa za kay treroninao. Fihetseham-po zay. Ao a! Fihetseham-po zay. Fa ny fitiavana dia avy aty anatinao, zay le fitia anakiroa. Fitiavana tadiavin'i Jesosy tamin'i Petera, manana an'ity ve ianao? Ianao ange nilaza fa tsy nahalala anah ozy e. Nilatsaka, nilaza ianao fa hiara-maty amiko fa nandà anah intelo. Nangatsiaka ny fitiavanao. Fihetseham-po nen'i Petera iny fa tsy fitiavana. Fihetseham-po iny. Izay no nahatonga azy tonga dia nandray an'ilay sabatra, ta! amin'ny fo sy amin'ny sofin'i Malko ary. Fihetseham-po iny. Azonareo? Ohatran'ny olona miady hoe vao voavoa mafimafy ny anankiray, ha! Dia ndao koa. Fihetseham-po ireny. Fa raha fitiavana nanoherana an'iny an, dia hoy izy Jesosy hoe, raha misy mamely ity, adino, miverena kely ity, avia haingana ity. Ao! Fitiavana izay. Dia tsy mitovy ny fitiavana sy ny fihetseham-po. Tsy afaka miaraka ireo indraindray fa tandremana tsara. Ao an! Ny zavatra anankiray simba manaraka dia ny finoana. Jaona, tamin'ny nitsanganan'i Jesosy ihany izany resaka izany. Jaona toko faharoapolo andininy fahefatra amby roapolo hatramin'ny fahasivy amby roapolo. Mila mandeha mafimafy isika fa sivy minitra eo eo sisa. Jaona 20, 24, 29. Jaona 20, 24, 29. Izay angamba ny haingana. Ao! Tsy nino ny mpianatra hoe nitsangana Jesosy. Ao, Jody i Tomasy. Rehefa notenenina hoe velona Jesosy, ah, ahoana hozy ny hinoako ny vatany potika sy rava, tsy tian'ny olon-kojerena akory, ahoana ny hitenenanareo fa velona iny? Za hozy tsy mino. Ao! Amboary haingana, arenina haingana, atsangana haingana ny finoana. Na inona na inona na inona na inona ny ravina, inona inona ny tsy mety, na inona na Finoana tompoko! Aza avela ho simba ny zavatra eo anoloanao mihitsy ny finoana. Ao an! Indraindray demoniaka araka ilay voalaza teo an, dia misy mihemotra. Ah! Ao! Trosa be! Ha! Dia lasa mandositra na mananton-tena. Aza simban'ny zavatra eo anoloana mihitsy ny finoana. An! Jerevo tsara ange ity teny anankiray ity, ity nangalako esan- santionany aho ao amin'ny bokin'ny Hebreo ho an'ny olona mino sy ny tsy mino. Dia hoy izy hoe, Finoana no nandehanan'ny zanak'Israely namaky ny Ranomasina Mena. Ao, nandia tany maina, izay mba nandraman'ny Egyptiana ka naninona? Hitanao izany, rehefa, rehefa tsisy finoana dia milentika. Ohatran'i Petera, fihetseham-po, mba alaivo makeny aminao aho nefa tsy mino. Dia naninona? Oh, vonjeo aho Jesosy! Dia hoy izy hoe, ry kely finoana. Aiza ny finoanao? Ao a! Mila manamboatra harenina haingana izany ny finoana hoe raha nisy zavatra nitranga teo anoloako aho, nanao ahoana ny tanjaky ny finoako. Fa ny mahatsara an'i Jesosy, ary mila araraotina izay a! Ny mahatsara an'i Jesosy, ny mahafinaritra be miaraka Aminy, hain'i Jesosy foana mampiasa antsika na dia ohatran'ny voatsinampy aza ny habean'ny finoantsika. Tena mahasambatra anie izany e! Fa raha mpivady izao, andao tsika hanao an'izao, Andao mba hividy trano e! Nenao koa vola 500 mille francs ve ahazo trano feno fitia fa mivadika adala e! Ao! Iny le voatsinampy. Fa raha mino ianao dia mahazo ny 500 mille francs. Voatsinampy iny. Tsy misy magie zany an! Fa finoana, herina finoana ao anaty ao tsy tokony ho simban'ny zavatra eo anoloanao eo. Zay. Ao an! Zay zany mila harena manaraka. Manarak'izay, ny fanantenana, ny fanantenana ny amin'ireto zavatra manaraka ireto. Voalohany, ny amin'ny fanavotana. Fanantenana ny amin'ny fanavotana. Fanantenana ny amin'ny fahaverezan-kevitra. Fanantenana ny amin'ny fiainana. Farany, fanantenana ny amin'ny voninahitra sy ny fiainana aorianan'ny fahafatesana. Ireo rehetra rehetra ireo dia nahazo mpianatra roalahy handeha ho any Emaosy. Ao. Andao tsika hozy hiala eto a Jerosalema fa tsy misy antenaina intsony ny amin'i Jesosy avy any Nazareta. Dia lasa izy roalahy nody amin'alahelo. Ao. Very le fanantenana. Dia niresaka tamin'i Jesosy izy eny an-dalana fa nitonisoan'i Jesosy. Ary inona izany resaka niresahanareo ry lahy izany? Ianao irery ve no vahiny eto a Jerosalema ka tsy mahalala izay natao tamin'i Jesosy avy any Nazareta? Fa iny no mba fanantenana ny amin'ireo zavatra niresahantsika rehetra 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 ireo. Dia hoy izy Jesosy hoe, E! Namen'i Jesosy anara-petaka izy ireo. Inona ny anara-petaka namen'i Jesosy azy? Misaotra azy. Ry adala sy votsa saina ka tsy mahafantatra ny soratra masina. Ao, raha te hitahiry ny finoana, ny fanantenana rehetrarehetra, te io, io baiboly io aloha, io le ity le materantsika ity. Ao, raha te ho tonga any an-danitra ianao dia mila hainao daholo ny matera rehetrarehetra rehetra, tsy misy azo ambaniana. Tsisy. Fa raha vao ambanianao io dia hitomany ohatran'ny pasteur Fetra ianao raha raha sanatria sanatria. Ohatran'izy le tsy nahay anglais iny. Ao. Fa mila hainao ireo, mila fehezinao ireo dia iny no raha sendra misy ady eo dia tenin'Andriamanitra tonga dia manohana anao haingana dia haingana dia haingana. Ary raha vao tsy misy tenin'Andriamanitra ao dia hoy izy Jesosy, rehefa tonga ny fanahin'ny fahamarinana dia izy no mampahatsiaro anareo. Ao, mampahatsiaro, mi-rappel. Tadidio fa ianao ange izy tao anatin'ny baiboly efa namaky an'izao e. Dia rehefa mahazo an'iny na anankiray aza, tonga dia mandroso. Ao, tonga dia mandroso. Dia namen'i Jesosy tsiny izy ireo satria hadino ny soratra masina. Ao, dia rava ny fanavotana. Neritreretiny hoe maty Jesosy dia vita tanteraka izao tontolo izao. Ao, faharoa, very hevitra. Zay le nitenenin'izy roalahy. Latsaka tao anatin'ny fahaverezan-kevitra. Dia hozy izy koa hoe tsy hisy intsony ny fiainana. Dia samy miparitaka. Ary indrindra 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 ny fanantenana ny fiainana ho avy aorianan'ny fahafatesana. An! Dia rehefa nisakafo izy ireo an, dia namindran'i Jesosy fo, dia nivahana amin'izay ny masony an, dia mahita hoe velona Jesosy. Izay ilay tanjona androany. Manova zavatra ianao an, mila misokatra ny masom-panahinao an, atsangano ilay rava ohatran'ny an'azy roalahy, dia ho hitanao, atombohy ao an-tokantrano an. Aza adino foana ilay manao devoir an. Aiza ny voalohany? Jerosalema. Ao, dia rehefa avy eo, ianao izao mipetraka eto Antananarivo, ao an, dia ny Samarianao, eto eto Antananarivo an, tonga eto daholo ny foko 18, azonareo? Raha raha mipetraka izany eto ny tranonao, mety misy Betsileo, miala tsiny an, mety misy Betsileo mipetraka eo akaikinao ao, mety misy Antandroy ao na misy hafa firy foko ao, ao an, dia iny izany izay ny Samarianao iny aloha. Ao! Dia mivelatra miha mivelatra miha mivelatra ohatr'izay hatrany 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 an, rehefa matanjaka tsara, tafatsangana tsara ny zavatra tokony hatsangana sy tokony haorina dia ho hitanao santionany ny zavatra ataon'ny pasteur any amin'ny misy azy, santionany io! Ao! Raha misy mahavita hozy ny baiboly an, mitanisa ny asa sy ny voninahitr'Andriamanitra dia mandainga izy. Ao! Fa andramo isao izy izy io kintana io, raha vao isanao, i Abrahama mihitsy niteny izany, mivoaha kely ianao amin'ny tantinao an, dia isao ny kintana. Ao! Ny dikan'izay izany mandra-pahatonga ny fahataperan'izao tontolo izao an, dia misy asa mahagaga foana. Amin'ny alalan'ny fanekentsika, aza adino an! Hoy izy Jesosy, Andriamanitra koa ianareo. Misy singa ao, misy singa an, misy singan'Andriamanitra ao anatintsika ao. Dia iny tiany hiasa iny ao, tiany ampiasaina iny, tiany ho hamarinina iny eto ambonin'ny tany fa misy Andriamanitra, velona Izy, miasa Izy, mahery Izy, be voninahitra Izy. Izao rehetrarehetra izao anie hozy Izy voninahitr'Andriamanitra e. Ao. Dia samia manao doholy tsika rehetra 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 fa ho hitanao. Manaova devoir hoa. Za tsy hiteny hoe mba tsangano ny tanana izay hanao devoir fa mody manana. Ny devoir, zay angamba ny hanomezako azy an. Ny devoir tompoko dia devoir enti-mody ao an, fa tsy devoir mody entina ao an. Fa devoir enti-mody, zany hoe rehefa tonga any ianao dia atao. An! Fa tonga any an-trano ilay zaza kamokamo ireny, misy devoir? Ah, tsisy devoir! Nefa misy devoir be dia be anaty kitapony ao. Maika hilalao izy. An! Aza lalaovina ny fiainana. Aza lalaovina ny fiainana. Fa izao zavatra ataontsika izao, an! Ny zavatra ataontsika izao an, dia io no hanamba, araka ilay notenenin'i Jesosy, mazava anie ireny e. Arakaraka ny fanahy azonao, rehefa tsy milalao ianao an, dia izay ange ny satro-boninahitrao any am-parany e. Zay! Ary hozy izy pasteur teo rehefa niteny izy hoe za mbola kely de efa niteny hoe hoe za tsy hanao an'ity fanompoan-tsampinareo ty fa za hanao hanao mpiandry, hanao pasteur fa zavatra anankiray tena teneniko aminareo raha fa zavatra mbola tsy ho atao aza tenenina amin'i Jesosy aloha, reto no ijoroako vavolombelona aminareo, classe de cinquième aho de niteny azy ohatr'izany, nisy fivoriam-pianakaviana de Nandeha ny présentation, za i anona, za i anona, za i anona. Dia nisy lehilahy anankiray nitsangana tao. Za pasteur i anona mampianatra eo Ambatonakanga, mampianatra pasteur. Ao anatin'ny fianakaviana be dia be tsy fantatro io an, dia nitsa-, za tompoko hoa hianatra pasteur any aminao. Classe de cinquième aho tamin'izany. Dia niteny teny tsotra fotsiny. Ny fiainako tao anatin'iny retraretra ireny amin'izay niala tao niditra tany amin'ny teknika, tsisy na dia ohatran'ny loha-mpanjaitra aza mba ho fantatra hoe ha mba ho pasitera avao ity zaza ity. Tsy nisy fa Jesosy a tena mitadidy, mahatadidy ny fanekeko mandrakizay hozy izy, salamo, any amin'ny salamo retraretra any. Ao. Faharoa, zay a mivezivezy Antsirabe Antananarivo. Dia mifanena amin'ilay tatabe sy ilay karandal ireny ianao ao anaty minibus a, genagenaka, falifaly hoy izay any atsimo any, faly. Dia hozy aho mifanena amin'ilay tomobile ratsy be. Ah, za kosa aloha mandra-pahafatiko tsy mba hitaingina an'iny. Andao ange nareo atero aho amin'ny talata ahitanareo ny tomobile andanako mankany Fort Dauphin a. Fa Jesosy tsy azo amoahana vava. Fa raha tomobile tsy tiako, tsy tiako indrindra. Ah, vao niditra, ah, any Fort Dauphin, any Fort Dauphin. Aiza ny taxi brousse any Fasankarana? Aiza ny tomobile any? Reto. Niondrika tena, niondrika tena. Ok izay Jesosy oa. Ok izay. Tsy manao teny intsony aho fa izay hitondranao anah sisa. Fa tsy aleo aleo aho tsy mamoaka vava. Ngamba midimy izay an. Ho an'Andriamanitra ny voninahitra. Ho amintsika rehetra anie ny fahombiazana. Rehefa tafarina ao ny rava dia eo am-baravarana ny fiadanana hiara-hiditra aminao. Amen. Ao aby tsika jiaby, mbola ao aby sa fa nisy nody? Ah, misy tenin'Andriamanitra zegny resaka fitiavagna raha nivolagniny teo amin'ny Matio 24 agny hoe zavatsika hely. Matio 24. Aiza moa izy teo igny? 24 11. Matio, toko fahefatra amby roapolo andininy faha-iraika ambin'ny folo vakintsika jiaby amin'ny agnaran'i Jesosy. 24 andininy faha faha-11. Amin'ny agnaran'i Jesosy, ary no hisy mpaminany sandoka maro hitsangana ka hamitaka ny maro, ary noho ny haben'ny tsy fankatoavan-dalàna, dia hihamangatsiaka ny fitiavan'ny maro. Amen. Zay. Ho maro ny mpamitaka. Dia ho tonga amin'izay ilay fangatsiahana. Ilay mpamitaka aketo izao karaha ilay notantaraigny teo hoe antsika izao naharegny fampianaragna betsaka be karaha an'igny ny androany a, dia ho avy amin'izay ndraiky devoly hagnano tsy marigny regny, tsy marigny regny, tsy marigny regny. Dia agnisan'ilay tsy mankatò amin'izay antsika. Dia magnino amin'izay ny fôntsika? Mihangatsiaka, mihangatsiaka, mihangatsiaka ndraiky. Dia ny raha tiako volagna araka ilay novolagnin'ny pasteur teo hoe zay teny azonao iny niany aza atao hoe aza jahagna aby zahay reto hoe ahoana ny bikanay reto fa ataovy hoe Jesosy tonga nampianatra zay. Jesosy tonga nampianatra anah raha tsary reniko za zao ny androany nandray lesona koa hoe misy raha tsary reniko koa novolagnin'ny pasteur tato. Dia mba nandray koa za. Dia karanjaigny koa tsika jiaby hoe misy raha tsary regninao koa ny androany dia ataovy hoe Jesosy nampianatra anah zany fa ho adinin'i Jesosy amintsika manko raha jiaby ianarantsika reny e, na tenin'Andriamanitra jiaby ianarantsika regnintsika reny e, ho avy Jesosy hagnontany hoe tamin'ny lera ohatr'izao, minitra ohatr'izao anie enao naregny an'ity tenin'Andriamanitra ty na ty fampianaragna ty e. Dia hozy antsika hoe za tsy naregny an'izany dia ry anjely kitiho kely foana ny bouton momba ny olo ty dia ao sarinao hozin'ilay raha igny. Dia hitantsika ho dia amin'izay fotoagna izay anao hagnano hoe tsy naregny an'izany fampianaragna zany za dia tsisy dossier ivolagnana marobe izahagna marobe zegny fa tonga dia misy bouc- raha ba- bouton hely foagna kitihagna Miboaka eo daholo ny momba ny sabe chloronique. Dia tsisy lera handavako an'igny mintsy hoe za tsy naregny fampianaragna zany. Za tsy tsy naregny an'izany tenin'Andriamanitra zany. Zay ny raha mampatahotra amin'ny fanompoagna ty ne. Raha vao tsy mankatò tsika, karaha le raha nivolagniny te. Aoka tsika tsy hagnisy tsy mitovy amizay hoe mbô tsy hangatsiaka ny fôtsika fa zegny raha volagny noho ny tsy fankatoava noho ny tsy fankatoavan-dalàgna de mangatsiaka ny fô noho ny tsy fankatoavantsika tenin'Andriamanitra de mitambesatra fogna ny olagna tsika jiaby mbola mangataka ny pasitera. Zafady kely an, hanamafisako an'le teny hoe aza misy zavatra ambaniana sy zavatra omen'Andriamanitra anao. 2009 an vita le asanay tany Fort Dauphin de hody ny colas alohan'izay hody de hozy izy ny QMM raha misy olona ao aminareo ka naharaka tsara ny asa hatramin'ny voalohany hatramin'ny farany ka mahay anglais de raisinay malalaka izy tonga de omena trano tonga de omena quatre quatre Fa lazaiko anao an, ny nitomany teo imason'le directeur sy le anona no tsy nataoko. I raha mba nahay anglais ny fona, raha mba nahay anglais elah raha fetra, za manko nianarako tao amin'ny colas tamin'izany. Ohatr'izay an, loger, véhiculer. Raha tsy nanapoaka pétard, zao ny fiainanao no mipoaka. Fa tena miteny aminareo rehetra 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 rehetra, na le vazaha, rehefa mitondra asa makeo amle directeur anay, to- tonga eo ny vazaha nkeo ma satria anglais daholo avy any Canada. Tsy miteny aho na aza fa amle amle directeur anay aho no miteny frantsay an, de izy manao teny anglais amle anona eo. Ary nantenain'ny QMM hoe io raha vao raha vao vita io fin de santé de alaintsika io. Ein satria ao ao amin'io daholo kay io asa io. Isak'izay tonga ireo dia za foana, isak'izay tonga ireo dia za foana. Vao niteny an'izay amin'izay le vazaha hoe raha misy mahay anglais ao dia hozy izy hoe, dia nanontany mihitsy moa le vazaha azoazoko koa satria nanondro an'ahy izy. Dia hozy izy hoe tsy mahay anglais izy. Zavatra ray loha dia maharava, mahapotika, fa mananatra, ny zanako mianatra rehetra, tena mananatra anareo, tena mananatra anareo, tena mananatra anareo mafy aho. Aza misy zavatra ambanimbaniana amin'ny fiainana. Araraoty raha vao hozy Jesosy. Raha nieritreritra ianao izany hoe hanao dokotera, ao an, ka misy zavatra tampoka mandalo eo aminao mifanohitra be amin'iny, araraoty io aloha fa amin'ny andro anankiray an, io no tena ilainao indrindra fa manenina ianao amin'ny fotoan'andro an, tsy nandray an'iny. Manenina ianao indray andro an. Eh, raha tamin'iny aho no mba nandray, angamba fa indrisy. Iny indrisy iny an, mandratra, tsy olona no mandratra, ianao ihany no mandratra ny tenanao amin'iny. Ary mavesatra koa iny noho ny nataon'ny olona aza, satria ianao ihany no nanao azy. Tena mavesatra be iny. Dia tena mampahery antsika rehetra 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 aho an, hankatoavy an, dia araho tsara ny tenin'i Jesosy Zokintsika sady Tompontsika no Andriamanitsika. Akato sa tsy akato e! Zaho anie Jeso ka mba maniry tsy haditra intsony na hikiry fa hiova fo e! Ka tsy ania ho sakaizanay mandrakizay doria. Ataontsika mipetrahana andininy iray ka dia andao tsika. Tsy haditra e! Ditra intsony na hikiry fa hiova fa fo ka tsy ania ho sakaizana mandrakizay ho an'i Jesosy ô, ho an'i Jesosy, zaho ho an'i Jesosy mba dio ho sakona ho tempo, zaho ho an'i Jesosy, ho an'i Jesosy, zaho ho an'i Jesosy ô, ho sakaizana. Zaho anie Jeso ka te hiala Toalika tsika andininy fahatelo. Zaho anie Jeso ka te hiala Eo anila nilanao mbala Toetra sadasa sata marama Tsy mba sitra sitraka ry Tompo Zaho anie Jesosy ô Zaho anie Jesosy Zaho anie Jesosy mba dio mba diovina Zaho anie Jesosy ho anie Jesosy Zaho anie Jesosy ho sakaizanao mandrakizay doria. Eo Jesosy dia aborao aminazy aby izay mavesatra aminao satria izany ny teniny hoe mankates mankanesa aty amiko ianareo rehetra izay miasa fatratra sy mavesatr'entana fa hanome anareo fitsaharana dia aboray ao amin'i Jesosy aby izay aretigny na problème-nao a fa mihaino anao izy. Jesosy ô! Ny hiranay te Jesosy tegna magnano voady zahay fa tsy haditra eka Jesosy. Nagnano voady zahay Jesosy fa tsy haniratsira n'inon'inona Jesosy ny endrika teninao Jesosy araka ny volagnin'ny mpanomponao teo a raha matera araiky ny tsy raharaha igny de manimba ny fianaragna jiaby zegna Jesosy. Ka raha ôhatra misy tenin'Andriamanitra araiky tsy raharahinay tsy ratsirainay Dia efa tsy mihaino anay ianao Jesosy malala satria diso amin'ny raika dia diso amin'izy rehetra rehetra. Dia mibebaka zahay Jesosy ny amin'ny faniratsiragna anao. Mibebaka zahay Jesosy ny amin'ny tsy fankantoavan-dalàgna satria miha mihegny tokoa ny fitiavan'ny maro, miha mangatsiaka satria tsy mankatò lalàna. Tsy mankatò ny didinao zahay Jesosy dia tonga Jesosy ny fahakamokamo anay. Ndreto zahay Jesosy mibaboka. Mandohalika aminao zahay Jesosy satria tsy mba agnisan'izay mijoro zany zahay Jesosy a. Tsy mba tanterahanay ny lohahevitra te fa fifohazagna mila manogny izao firenegna izao hitondra am-bavaka an'izao firenegna izao. Tsy mba nataonay zany Jesosy. Kamo zahay rehefa hibebaka Jesosy a. Kamo zahay rehefa hiala amin'ny ratsy, tsy fonay mihitsy Jesosy ny ratsy a. Mankamamy ota zahay Jesosy a. Mibebaka zahay Jesosy. Mamaly faty zany foana raha agnatin'ny fonay agny, magnamarin-tegna zahay Jesosy. Miavognavogno ny fonay Jesosy a. Tsy magneky mihitsy ahitsy zahay Jesosy a. Ny valim-bavakanao efenan-tagnanao any. Fa zahay mihitsy Jesosy ny magnary tegna. Zahay mihitsy Jesosy ny mifikifi-doha tsy mandray an'izany valim-bavaka zay amianao zany amin'ny hadalagnanay jiaby. Mifogno zahay Jesosy. Milela-paladia, ataonay fahazarana fogna anie Jesosy ny mivavaka e. Anao nefa ny amin'izao andro farany izao mitady olo tegna mivavaka. Zegny ny tadiavinao. Olo mijoro. Olo mahafoy ny tegnany handao ny hazo fijaliagna, handao ny tegnany ka hitondra ny hazo fijaliagnana. Zegny Jesosy ny olo tadiavinao ka dia ndreto zahay araka ny hira nataonay te Jesosy. Zahay mba magniry tsy hahaditra intsony. Zahay mba magniry tsy hie tsy handeha amin'iregny hadalagna regny intsony fa mba te hiova fô zahay Jesosy ka tsy hania. Ndreto ary zahay Jesosy fa fantatra anao ny momba anay reto. Fantatra anao ny agnaragna anay reto a Jesosy. Ka raha hiverina zahay araka ny teninao dia ho raisinao ndraiky ka dia hiverina mba ho any amin'iza moa zahay Jesosy a? Tsy ho any amin'iza. Tsisy tany tsisy raha mahavita anay afa-tsy ianao rery ihany. Ka hitsangana izay Jesosy satria ao ny devoly mahatonga anay mire, mahatonga anay magnamafy fo, mahatonga anay manota. Fahefana feno nomenao anay Jesosy, tohero ary ny devoly dia handositra anareo. Ndreto ary izay Jesosy hitsangana izay a, satria nomenao fahefana izay hoe izay rehetra mino ahy hozy ianao, ny asa ataoko no ataony koa, ary hanao asa lehibe noho izany aza izy satria izaho mankany amin'ny Ray. Ary na inona na inona nangatahinareo amin'ny anarako ianao dia hataoko izany, mba hankalazana ny Ray ao amin'ny Zanaka. Ary izao famantarana izao ny anarak'izay mino, hamoaka demonia amin'ny anarako izy, hiteny amin'ny fiteny izay tsy mbola hainy izy, handre menarana izy. Efa nandefa ny rivotra ho irakao ianao Jesosy, lelafo mpanomponao, reto izay mpanomponao a. Mahay ny zavatra rehetra izay reto amin'ilay mampahery anay koa amin'ny anaranao Jesosy Kristy velona sy mahery avy any Nazareta. Nao izany mandatsaka ny afon'i Jehovah. Andevona ny tromba ratsy rehetra rehetra. Dorana daholo ny devoly mitondra kamoa, fanahy mamita, ny antikristy. Roahana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Devoly rehetra rehetra mitondra fankahalana ny tenin'Andriamanitra, mpaniratsira ny tenin'Andriamanitra, tsy fankatoava ny tenin'Andriamanitra, miala, dia mandeha any an-davakinelo, dorana may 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 e! may may daholo nareo, levona daholo, potika amin'ny anaran'i Jesosy, ny albadira rehetra, roahana tsy hanam-pahefana, may, ny davakinelo mirehitra afo mandrakizay, any ny anjara toeranareo, tsy hanafitafika anay, tsy handehandeha ny vady aman-janakay, tsy handehandeha ny fanompoanay, tsy handehandeha amin'ny asa fivelomanay, miala anareo fa an'i Jesosy Kristy izay, an'i Jesosy Kristy mandrakizay izay. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy malala. Misaotra Jesosy malala anay. Ianao Jesosy no Andriamanitra tia anay. Ankasitrahanay ny fitiavanao Jesosy. Misaotra Tompo. Misaotra Jesosy a. Misaotra anao izay Jesosy malala fa fitiavana mandrakizay tokoa ny itiavanao anay. Mankasitraka anao izay Jesosy. Mankasitraka Jesosy ny amin'ny fahefana nomenao anay tsiraikiraika Jesosy. Nanitsaka ny maingoka sy menarana izay tsy misy hampaninona anareo izany hoy ianao. Ka dia isaoranay izany Jesosy. Reno vahoakanao aho. Mino izay Jesosy fa maivana izay. Satria teto ianao ilay mpampahery anay. Ary Andriamanitra tsy mba lalin-dalovana fa maharegny anay isan'andro. Ny masonao sy ny fonao dia aminay mandrakariva dia misaotra betsaka Jesosy. Ray minitra kely Jesosy mba hitanila aminao zay tsiraikiraiky satria managna ny mavesatra zay reto a Jesosy a. Dia mba hitanila kely zay satria fantatrao a. Ny momba anay dia Ianao miteny a, mankanesa aty amiko Ianao dia indreto ary izay Jesosy a, hanatona Anao mba ho vonjenao. Samia mivavaka ary. Izany Jesosy nisento ny fon'ny mpanomponao tsiraikiraiky ny malalanao. Tsy nataonao mpanompo izay Jesosy fa nataonao sakaiza. Ny sakaiza izany dia fampihinana ny manta sy ny masaka. Trano narafitrao Andriamanitra izay mpiara-miasa aminao izay Jesosy a. Tsisy raha mampisalasala anay Jesosy Kristy mifandray aminao. Ka ndeha hody izay Jesosy a. Ianao nitantagna ny dianay tsiraikiraiky ho tonga ny tokantragnonay agny Jesosy. Ny fijoroagna vavolombelogno jiaby natao teto niany a Jesosy. Ataovy mampiova fon'olo maro. Ataovy mampibebaka Jesosy a. Tsy zahay no hita Jesosy fa aoka ianao mintsy a Jesosy no hiasa. Satria raha anao miasa iza moa no ahasakana? Raha anao momba iza moa ny hatohatra? Dia momba mintsy anao Jesosy na amin'ny onjampeo jiaby agny na any amin'ny Facebook jiaby agny na amin'izay rehetra Jesosy a. Tianao hanaovagna Jesosy ny programa jiaby androany. Dia misaotra mankasitraka Ordre i Dada Randrianantoandro Jesosy zany Joseph zay filoha mitondra an'izao FPVM zao a ampaherezo mandrakariva dia ianao nitantana anazy Jesosy a mba tena ho voky andro izy Jesosy a ary hanana fahasalamana mandrakariva reto koa zay mpanomponao tonga eto a ianao daholo nanome hery fa nisy hery niala teto Jesosy a fa ianao no hanome hery anay ho anao ny dera sy ny voninahitra mandrakizay. Rainay Ozy any an-danitra, ho hamasinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omeo anay ny izay hanana sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Ianao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Raiso ny tsodrano. Fitiavana mandrakizay no nitiavako anao, hoy ny Tompo. Izany nampaharetako ny famindram-poko aminao. Raha hino anao androany, hoy Jesosy, aho, dia ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra. Fa anao kosa Jesosy ny dera sy ny haja ary voninahitra mandrakizay. Amen. Arafesin'ota maro ity tany ity e, efa karakaina te hiova endrika fa izaho falaky rendrarendrany sy trotraky ny aloto amorone amorony fo madio aho Jesosy ô Sosy ô Andriamanitro ka sindra io tolay taoe tena fa izaho amorony fo madio ary zay Jesosy a Fa tia anay Ianao Jesosy a, zahay koa tia Anao. Dia ho tanteraka tokoa anie izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany. Aleloia! Masina, masina, masina Jehovah Tompon'ny maro, helika ny voninahiny tany rehetra. Mahereza tompoko dia mandehana amin'ny fiadanan'ny Tompo. Misaotra tompoko tsangatanana ankavanana tahin'i Jesosy daholo e! E, mahereza a! Aza manapoakapoaka petard zany a! Sao dia mantsy eny ary misaotra tompoko, mazotoa a! Ma- manao veloma antsika any amin'ny onjam-peo a, dia manao veloma mahafinaritra ihany koa amin'ny compte Facebook a, amin'ny manaraka indray tahin'Andriamanitra daholo, misaotra tompoko. Ie, le nanao photocopie ao ngay rahalahy Safidy? Hay, eh numéro téléphone pasitera Fetra mbola mandeha Facebook eo tsy tapaka, mba tapaka.